Iza? Diampen'ny Antanirintsoa. Neny ô, fa maninona anka tsika no tsy mba manana trano ohatran'ny olona rehetra e? Satria zao nitiavan'i Jesosy antsika. Aiza koa, tena mba miangatra kosa izany Jesosy izany. Ny olona rehetra manana trano daholo, tsika nefa sady tsy mba omeny trano no tsy omeny sakafo. Raha tsy mandeha mangataka. Aza miteny an'izany sombinaiko a! Hitan-dry, misy antony daholo ny zavatra rehetra avelan'Andriamanitra miseho eo amin'ny fiainantsika. Tena tia antsika Izy a, dia manefy antsika. Tsy tiako izany ka! Sady tsisy trano, tsisy sakafo, mbola tsisy dada koa. Mitia! Ok izay ka! Mandàna mangataka fa iny misy olona, haingana, sao dia mba mihatra an-dry iny. Eny marina. Mba mangataka tompoko ô! Eh! Ontsa loatra ny foko mandinika an'ity zanako. Fantatro fa tsy mendrika ho anao izao saingy tsy manan-tsafidy aho e! Taorian'ny nandroahan-jakanay mianaka dia lasa mirenireny izay, mangataka ny mba hivelomanay. Na izay trano isitrihana aza anie dia tsisy e! Tsy fantatro hoe iza aho, iza ny fianakaviako. Ahoana ny lasako? Taona vitsy talohan'izay. Fa aiza izany? Ay taitra ny malalako. Malalanao? Fa iza ianao? Oadray! Vadin-dry aky iza a! Vadiko ahoana koa e? Ianao aza tsy fantatro koriko. Aa, tsy vadiko izany ianao. Eny e, ka rariny be ndry raha tsy hahafantatra ahy satria narary anie ndry e. Tsy nahatsiaro tena efa ho herinandro mahery ndry. Vao avy nivoaka ny hopitaly mihitsy anie tsika e. Izany ve? Fa narary inona aho? Tao amin'ny loto ny aretin-dry e! Dia tsy fantatra loatra satria za koa anie tsy dokotera e! Fa miverina miandalana eo any foana io fa aza mieritreritra be aloha e! Hum, tena maizina amiko izany. Tsisy zava-pantako mihitsy ka! Fa iza aho e? Hum, maka aloha aina e! Matoria tsara! Miverina eo foana io rehefa sitrana tsara ndry! Dia izao koa an! Aza mivoaka ny trano mihitsy ndry raha tsy miaraka amiko, sao sanatria mantsy very any ndry ko. Eny ary e. Hatrany ve dada sy neny a? Ee, mandroso e! Fahasalamanao. Zao e, ny vatana salama fa ny saina sy ny fo mikorotana tanteraka. Mbola tsisy vaovao mihitsy ve mahakasika ny vatsy e? Mbola e! Lasa aiza ary zay zanako zay re e? He, za ty mitady ho tratry ny aretim-po mihitsy noho ny alaheloko an'ny zanako e! Courage Neny a! Samy malahelo anie tsika e! Fa mivavaka no andao atao be dia be. Fa mahagaga tokoa aho hoe fa mba niova vetivety tao an fiainanareo e! Georges natao hoe fitahiana. Ezy, mba miresaka koa le rangahy io fa mivarotra tanindrazana re zay e! Namidinay ny anjaranay mba hivelomanay aty. Ray tsinona tsy mba afaka makany dia ny olona fotsiny no mitavana azy any e! Fa angaha zany azo atao e? Fantatray fa tsy azo, fa raha tsy izany, zay nga ohatr'izao fa mbola nitsipozipozy teny foana e! Aleo aloha za andeha hangata-dalana ry izy mivady a! Nanontany vaovao mahakasika ny vadiko fotsiny no anton-diako taty e! Hiezaka ihany angamba hanao ny fikarohana rehetra. Eny ary e! Omen-dalana se! Veloma daholo dada sy neny a! Veloma anaka! Ty lainga raofin'le ramatoa ty. Ndry! Hiteny ndray ve aho hoe vidiny zanakao nahazoana an'ireo? Fa nahavita koa aloha tsika e! Velona ndray! Fa zany hoe any moa no mahasambatra azy fa tsy le mahantra mitrongy vao homana iny. Ray volana talohan'izay. Ato ihany ve dada sy neny a? Ny reko mihitsy izao no andrasana. Mandroso. Manahoana? Monsieur Njaka moa? Ie, izy indrindra. Miarahaba Madame Vatsy. Salama tompoko. Mipetraha ianao fa misy resaka kely ifanaovantsika anaka. Resaka inona? Tian'ny reko ny akia Monsieur Njaka io a. Ary tena vonona ny hampiadana anao izy a. Jereo amin'izao. Olona manana ny maha izy azy. Porofon'izany io fiara mijanona eo tokotanintsika io e! Fa adala ve nareo e? Olona manambady nge za e! Ka tsy mampaninona azy hono izany e! Tsy mampaninona? Dia tsy mampaninona anareo koa ny mivaro-janaka? Mba mieritrereta ihany dada sy neny a! Zao ramose a! Araka ilay teninao teo hoe efa madama aho, manambady ny dikan'izany. Dia hajao izay. Tadiava mademoiselle mety aminao fa ianao hono manana ny maha izy azy anie e! Tsy sarotra aminao izany. Veloma nareo ka! Saino tsara ihany e! Ô ry vatsy a! Fa ho aiza ny re? Zao a! Efa vonona ny vola be ho anareo. Hiova ny fiainanareo fa ny faneken'ny zanakareo no heriny. Aleo aloha za handeha. Eny anaka, mahazo mandry voan'ny vato ianao. Aleo ramatoa ty rehefa tsy mety de atao apitaka. Ndry, fa apitaka ahoana? Ho hitanao eo tsara e! Aleo hikarakarako azy fa ny anjaranao a, ataovy hatongavany aty. Iny koa ve de mety ho akaty tsony e! Tezitra anie izy iny le teo iny e! Mitadiava hevitra ianao e! Sa tsy te hanan-karena izato izy? Te ho boton'olona hanasa lamban'olona ohatr'izao foana? Eny ary e! Aleo za hiresaka amin'i Njaka aloha. Dia izay ry se no hevitra hitako a! Terena fotsiny izao. Tsy taitra ianao fa anjarako mikarakara an'izay e! Eny ary e! Avotsoa fotsiny aho rehefa hoe ho avy izy a! Ok, dia efa omany ilay fandehany a! Efa ela iny vao homako ao e! Tsy taitra ianao. Izay ary fa dia mifampiantso e! Ok ary e! Ray aman-dreny adala tsy tia vola loatra. Zanaka ve rangahy dia amidy? Humm! Fa ho hitany eo tsara koa aloha fa ataoko amin'ny fanaovana azy iny e! Ampiasaiko amin'ilay drogue mahery indrindra mihitsy. Tonga dia mampanadino ny lasany rehetra mihitsy. Alao ho very tadidy tanteraka any e! Fa inona foana hoa mampalasa saina an-dry e? Tato ato izay tena hitako hoe lasa saina be foana ndry. Humm, tsisy ka. Aza mandainga vatsy a. Fantatro tsara anie ianao e. Misy olana? Tahiry a. Fantatr'elah moa fa tiako elah. Ohatray. Ahoana koa ary izany tenin-dry izany e? Tsy tian-dry ve izaho dia hanaiky hifanao voady eny ambonin'ny alitara tsika ka. Izay indrindra mantsy. Na mahantra aza ianao an, ianao foana no tiako sy efa nekeko ary ho anao aho mandrakizay. Fa misy inona e? Ohatran'ny hafahafa izany mihitsy izany fomba fitenin-dry izany. Misy zavatra feno-dry ahy io mihitsy ka. Zay fotsiny e! Ô ry Vatsy a! Hay ve Neny e! Manahoana akia? Manahoana Neny? Tena mifona akia tamin'ilay omaly iny a! Marina e! Tsara rehefa tsapanareo ny fahadisoanareo e! Tsy mety mihitsy nge ireny nataonareo ireny e! Mbola tsy nahita ray aman-dreny nanao an'ireny aho raha tsy nareo ka! Dia efa hoe hifona anao aho e! Mamela anao aho e! Raha mamela ary ndry aho dia ndao any an-trano. Eny ary e! Mandrosoa akia. Manahoana dada? Tsara fa misaotra retsy a. Zaho a, misakafo ndry vao mody, nahita vola kely mantsy rainareo. Dia mba nataon'i Neny tsaratsara ny laoka e! Dia ahoana Tahiry? Zany ve dia olana e! Atsoy fotsiny izy. Eny ary e! Andeha hamonjy toilette vetivety ary aho aloha. Ary atsoy amin'izay Njaka. Efa nataonao tao anatin'ny sakafony ve ilay fampatoriana e? Ie. Fa misy inona no mifampibitsibitsika nareo? Mba midoka azy aho hoe mahay mahandro sakafo be kay ilay vadiko ko. Matsiro be ilay laoka. Ie, tena tsara aloha e! Ay! Mavesatra be izany masoko izany. Ok aloha fa te hatory be aho ka. Njaka, midira amin'izay. Hay! Aleo izy tonga dia bataiko dia hoentiko a! Iny le nifanarahana? Aleo tonga any an-trano vao ataoko ilay tsindrona drogue. Misaotra e! Misaotra a! Gaiza ny vola gagagagaga tena betsaka izany. Miova ny fiainana ramatoa ô! Dray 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 dray, za no mitantana azy ok, zava ny resaka. Efa ça va ve ny vadiko? Za nge ça va fa le fitadiako no tena mbola tsy mety miverina mihitsy e. Na ny lasako aza tena tsisy fantatro fa maizina amiko. Iza moa le anarako teo? Vatsy hoeko. Aza miasa saina be amin'izany fa miverina miadana eo ihany io ry Vatsy a! Ka tena tsy tiako ry. Ary iza ny anaranao teo? Iza moa? Azafady fa tsy tadidiko e. Njaka re a! Hay Njaka marina. Dia za zany Vatsy dia ianao Njaka? Vadin'i Vatsy ianao dia dia Vatsy vadin'i Njaka? Ary aiza ny zanak'i Vatsy sy Njaka? Ohatry ny mitady ho voa kely koa ny sain'ity a! Hum mbola tsy niteraka tsika Vatsy a! Ah! Soa fa mbola tsy niteraka fa adinoko teo koa ny fisian'izany, henjana ity marina. Fa inona foana ny an'lahy e? Tsy azoko mihitsy ilay hivezivezen'la lava aty aminay aty. Manontany vaovao momba am-badiko re za e! Tsy hisy vaovao momba am-badinao zany tsony e! Adinoy ihany letsy izy a! Ataovy ohatran'ny tsy vadin'ingahy tsony. Hafahafa anie nareo zany e! Zanakareo ange le tsy hita e! Nefa nareo ty ohatran'ny tsy rototra izany akory. Tsy hisy esan'lah saina ny amin'izany. Ny fiainanao re atao tsaratsara ry Tahiry a! Dia mba soloy any amin'izay iny kapa goaka iny. Omen-dalana lah fa mbola be ny ataonay. Ny fiainanay nge letsy tsy ohatran'ny taloha intsony e. Tsy manam-potoana holaniana amin'ny olona tsisy fotony mihitsy izay ka. Hay ve e! Veloma ary nareo e! Aiza re izay vadiko izay e? Apetrako eo am-pelatananao Jesoa. Tsy hitako mihitsy izay atao. Ny polisy koa moa toa tsy mahita mangirana mihitsy. Reraka ihany aho Jesoa. Kely ny heriko. Vonjeo aho fa manantena ny famonjenao e. Efa taiza ny tongako nefa dia tsy nahita mangirana mihitsy aho. Vatsy aho. Aiza re ianao e? Mody ery fa malahelo anao ty vadinao mahantra e. Voaviana ve ny vita mariazintsika dia izao sahady ny sedra mianjady amintsika. Tadidiko ilay resan'ny vatsy farany iny. Efa nandindona azy ve? Ory vatsy ah! Zao ve dia mbola matory ihany e? Nga ianao marary? Hitany fa marariko. Ianao ve manatsafa e? Tsy marary zany ianao e! Aza kolokoloina amin'izany hoa ny saina. Ka za tena leo be ka! Sady mahagaga koa hoe maninona ary tsika no tsy mandeha dokotera mihitsy sady tsy mihinana fanafody? Efa hoe miverina ho azy eo hoa io. Ianao ve tsy mahay teny gasy e? Amin'ny fomba ahoana ary raha tsy fanafody sy fitsaboana no atao? Leo be anao ty mihitsy aho ka! Sa inona mihitsy no tianao hataoko e? Fa inona koa izao no mahatezitra anao amin'izany? Ka zany dia tsy hahatezitra? Efa manao izay afako mihitsy aho nefa mbola omenao tsiny isan'andro isan'andro eto. Taiza koa aho izao nanome tsiny anao teo? Fa heverinao fa hoe tsy mitsabo anao ako? Tsy fanomezan-tsiny indray ve izany aminao? Mba miteny fotsiny aho re e! Azafady ary! Ary aza averina amiko intsony izany fa tena tsy tiako marina e! Hafa ihany reny le fiainana misy vola. Na dia natakalo zanaka aiza ve sa ianao tsy mba enjehan'ny eritreritrao rangahy ty? Nga iny amle ramatoa ty zazakely e! Mahasoa azy zany! Raha hoe zazakely vao menavava izy de namidy de marina ny anao. Na izany aza e! Za rangahy ty lasa manamelo-tena mihitsy a! Manenjika ny eritreritro, tsy mahita tory andro aman'alina aho. Ny anao zany adalana rofina misobika e! Za ny avoko tsy atoriana. Za aloha matory tsara mihitsy fa voky ny kibo e! Tsy mieritreritra ohatran'ny taloha hoe inona indray izao narapaka sy hatokona rapiso? Aiza indray no hahita e! Ianao izany rangahy ty no antsoina hoe maty eritreritra aminy a! Hatramin'ny nakan'ilay njakanjakin'ny zanatsika teto anie ka dia tsy mbola nandrenesam-baovao mihitsy izy e! Hadisoana tsy mandeha ny telephone. Ngamba mety efa nisolo numéro mihitsy izy. Tsy fantatro hoe inona na inona loatra no antony. Ee, dia hiakatra amin'izany eo ny tension ka ataovy tsara e. Ianao ve dia mba milamin-tsaina amin'izany Rajery a? Sao mba sanatria olon'ny ratsy ary iny ka novonoiny any ny zanatsika? Fa maninona koa zao raha mba tsy misaina zava-dratsy ohatr'izany foana e? Raha za zao dia ny ao an-tsaiko dia ny hoe mbola variana maka fy vola tantely izy roa dia tsy te ho helingelenina. Ee, dia miaiky anao aho ka. Raha izany tokoa moa haninona? Hono hoa, sao mba afaka lazainao ahy momba ahy e? Dia ny fianakaviako sy ny sisa. Ohatra hoe aiza no misy an-dry zareo dia firy mianadahy izay? Tsy haiko e, izay fantatrao momba ahy. Vadiko ve moa ianao dia tsy hahafantatra an'izany? Tena aza mandrebireby mihitsy ry Vatsy a! Mba olona manan-katao anie za e! Tsy azoko mihitsy koa ianao ka! Ianao izany dia tsy mba afaka hanampy ahy mihitsy. Ka na hanampy anao aza angaha hampiverina ny fitadidianao izany e! Fantatro izany e! Fa mba fantatro fotsiny hoe izao izany no momba ako, izany ve dia sarotra be? Lety e! Vady rangaha ny dadanareo sy mamanareo a! Dia dadanareo lehilahy dia mamanareo vehivavy! Zay e! Lasa hamonjy ny asako! Mahasosotra! Misaotra hoe! Andray! Ny gasy tony mba mitsena ny lehilahy. Ahoana dada? Oadray ry letia e! To maintso be ny mba mameno ny arona, nefa jereo ange nanay sy rova e! Isaorana ny Tompo izay rehetra atolony re ry dada a! Ianao koa rangahy ty ndande. Ohatran'ny mbola manitikitika ny saiko ihany ary dada sy neny ny nampiova vetivety ny fiainanareo tao a! Na tomobile aza ity anananareo ko! Sa zay ny atao hoe miracle? Voilà! Efa hain'lah tsara! Ny olona letia miketrika fa tsy midorororo ohatran'lah! Aiza ny vadin'lah no tsy handeha? Rehefa tsy velon'lah izy, tsy taze mahavelona azy ve izy? Sady aleo re tsika tsy mifampiantsoantso dada sy neny intsony e! Fa tsy nampitambatra antsika rahateo moa dia efa tsy eo intsony. Aoka aloha fa misy tsy mazava e! Araka izany fomba fiteninao izany ange dia hitanareo ihany ny misy ny vadiko fa afeninareo ahy fotsiny tsotr'izao e! Aiza izy? Aiza ry letia nahitanay an'izany a! Andao ramatoa ty andeha! Hafahafa ka! Misy zavatra afenin'ireny mihitsy. Dia inona anefa? Ampio aho Tompo mba ho hitako izay vadiko izay. Andeha mba hivoaka kely ihany aho ka. Aiza koa dia hoe tsy mahazo mivoaka ato mihitsy. Nefa Njaka isaky izay tenenina dia milaza fa tsisy fotoana iarahana amiko foana. Maninona tokoa ma moa raha mba mivavaka e? Jesoa no angatahako hamerina ny fitadidiako. Tena tsy tiako izao ka! Halako ny fiainako. Tompo ô, mino aho fa hainao ny zavatra rehetra. Mba avereno re ny fitadidiako e! Aoka mba ho tsaroako ny lasako fa tena mijaly aho. Ianao ilay hany tokana fanantenako. Ianao no antenaiko hamonjy ahy Tompo ô. Amen. Ary aleo hidiana ilay trano dia handeha ka. Dia ahoana anefa moa raha tsy tadidiko ny lalana miverina? Ao aloha jerevana tsara. Soa fa milaza tsy mody eo Njaka androany. Aa, alao mandeha fa tsisy atahorana e. Papa sy maman ange fa manontany ahy foana hoe rahoviana ihany hono ialahy no any an-tranonay e? Ho avy any foana akia za fa misy fotoana ny zavatra rehetra a! Avelao any aloha izany fa ny rivo-dranomasina ankafizina tsara. Atokako ho an-dry ny fotoanako androany a! Eny ary ko! Za ve moa tsy miandry foana? Maninona ary ny tsy santatra no hitako voalohany talohan'ny vatsy e? Zao aho ty nahita ny tena tiako ihany nefa tena nahavita nanaonao foana mihitsy. Nandoa vola be tamin'ny olona tsy tia ahy akory. Ary tsy ho tia mandrakizay mihitsy aho. Dia inona re no ataoko e? Ohatry ny nanao erreur ihany aho. Raha fantatr'i Santatra angambany hoe misy vehivavy ato an-tranoko ao, asa fotsiny. Nefa Santatra anefa tena tiako sady tena tia aho. Eh oh! Toa lasa saina be? Sa mankafy ranomasina? Eko, mankafy e! Ka aty amin'ny faritra izany ity misy anay ity e! Misy ranomasina. Oadray! Tena henjana koa izany. Ouf! Tiako ery izany rivo-dranomasina izany. Aleo aloha hanararaotra kely haka rivo-dranomasina izay vao mody ka. Sao dia tokony hody amin'izay tsika? Sa ialahy tsy be asa? Calme ndry fa tsika ange patron e! Afaka manao izay tiana atao. Zany moa izy io? Hum. Fa tsy tsy mizaka ve tsy miaraka amin'itsy vehivavy itsy izany? Tena izy io? Hay ka mampirafy ahy io! Raso fa atonoko eny. Za letsy noana be a! Ndao ary hisakafo e! Na za koa aza anie noana e! Sady efa atoandro be ny andro. Jaka! Vatsy! Aty ianao! Kay! Aty! Aza mifampisitositona ka! Marary nge zany e! Fa iza no miteny aminao hoe mivoaha aty? Satria amin'izay aho tsy mahita ny hadalanao. Tsisy idiranao zany. Lasa ianao mody any. Endraso eo aho a! Fa izy? Olona mipetraka ao an-trano akia io a! Somary adaladala izay izy, very tadidy. Andeha hanatitra azy vetivety aloha za a! Tsory izay marina Njaka a! Marina izany e! Tsy hitan-dry amin'izao paoziny izao ve? Vehivavy lehibe io izy, ny volony aza zara fa mihogo. Izay aloha e! Ndana ary izy atero fa sao maninona maninona aty e! Afaka indray ialahy tamin'iny Ranjaka a! Io aloha ataoko mahita ahy io e! Aleo ho tonga any an-trano any. Ndao e! Kay! Ary ianao? Tsia! Fa maninona raha ny atosikao e? Naratra mihitsy ny lohaliko. Ah, maty aho. Sahaza anao izay. Vehivavy mafy loha mihitsy raha ianao. Vonoiko eo ianao androany. Hay, mifona aho Njaka. Fa inona anefa no tsy hamelanao ahy hivoaka e? Eny e, efa fantatro ihany satria mampirafy ahy ianao. Sa tsy izany? Tsy ahoanao izany e! Manohera anie ny teniko hanaovako anao tsara e! Ataovy izay ataonao fa za tsy maintsy mivoaka e! Tsy gadra aho akory. Mety izay koa no hampiverina haingana ny fitadidiako. Inona ianao e? Hay! Vitanao ve? Tohero any ahitanao azy! Tohero anie e! Atero mody any amin'ny ray aman-dreniko aho rangahy rehefa tsy tianao a! Zareo ihany izao no afaka mikarakara ahy tsara. Ah! Adala! Inona izany ilay mampiomehy anao amin'izany? Taolana ho any nify e! Na niova be Njaka. Lasa mampirafy ahy izy. Lasa mikasi-tanana. Ohatran'ny hoe mpiasany izany aho. Njaka a! Inona e? Fa inona kay ny anton'izao fiovanao izao e? Ny olombelona ramatoa ty mora miova a! Ka za nge efa miteny aminao fa raha manahirana anao aza za, raha tsy tianao aho dia atero any amin'ny ray aman-dreniko e! Ateriko any am-pasana? Ateriko any ianao raha zay ny ilainao. Fa fasana ahoana? Efa maty ry zareo ka! Afaka ampanarahiko azy ihany ianao raha ohatra ka zay no tediavinao. Andray! Mangina rangahy fa tsisy maty akory ato a! Lasa ny sakafo karakaraina fa noana anie le olona e! Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ka. Inona foana ary neny santatra? Lazao ahy ny marina. Iza hoa iny vehivavy iny? Izay indray ianao. Fa tsy efa niresahako aminao ve izany e? Ka aza ahodikodina fa tonga dia tsory e! Mpiasako akia iny ah! Izay ve? Ok. Dia raha mpiasanao ary iny dia entany aho hanamarina an'izany. Mba aza mila vanona ohatrin'io moa e! Izay fotsiny e! Mba ahafahako mino anao. Eny ary e! Fa aleo rahampitso a! Ok. Zao a! Hisy olona ho avy eo rahampitso. Olona iza? Ahoana ho inona izany e? Dia izao a! Rehefa manontany izy dia lazao fa mpanampy ianao no ato. O ry Njaka a! Vadinao anie e! Izay fotsiny e! Rehefa tsy hanaiky ianao a! Dia afatotro ao amin'ny efitrano ao sady ho tapenako ny vavanao. Tena tsy nampoiziko izao ka! Dia vitanao izany e? Ka hanaiky sa tsia e? Tsy tanana an-drangotra moa ity tsy tongotra hitsipaka ako. Maneke fotsiny dia milamina tsika e! Eny e, izay izany. Mandroso akia santatra. Misaotra. Oay e, tsara be kosa ato amin'ny laza izany. Aiza koa e. Hitako. Soa fa misy an'i Vatsy mba mikarakara ato fa raha tsy izany angamba no tena tsisy zava-bitako e. Mahay mikarakara kosa izy raha izany ko. Izay aloha e. Na somary misy fahavoazana kely aza ny sainiko. Fa inona izany no tena nahazo azy e? Tena tsy haiko akia. Fa izay no nahatonga azy niasa tato amiko satria ny fianakaviany aza anie tsy fantany e. Dia mba mangoraka azy aho dia ndraisiko izy hiasako. Andray, tsara be izany ataon'i lahy izany. Ny toetran'olona ohatr'izany mihitsy no tena tiako. Izany e? Raha mba fantatrao mantsy a! Oay, vokisako resaka eto fotsiny ry. Vatsy a! Vatsy ô! Ahoana tompoko? Manahoana tompoko ô? Manahoana ndry? Rosoy zavatra tia ny vahiny e! Eny tompoko. Nefa tena tsara tarehy kely a! Ndry mampalahelo izy e! Izay mihitsy no nambabo ahy tamiko. Nefa taloha izany fa tsy izao intsony. Efa lasanao ny foko ankehitriny. Fa inona no mahalasa saina anao? Aa, tsisy ka, tsisy. Andray ry Njaka, dia vitanao ny nivadika tamiko. Tena hoe fanitsakitsahana. Tsisy tahotra sy henatra intsony. Mafy izao ka. Tompo ô, matoky Anao aho fa tsy hamela an'ity mpanomponao hiady irery Ianao. Raha mba fantatro mantsy ny lasako a! Eny fa na dia tamingan-kavana iray aza, tsy mipetraka tato intsony aho fa aleoko nandeha. Saingy indrisy, tsy afa-manoatra aho. Mino aho anefa fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy mamaly vavaka ahy ny Tompo e. Matoky azy aho satria izy irery no iankinako ary azoko antoka fa manomana izay tsara lavitra ho ahy. Na dia izany hoe tamin'ny mariazinay sy Njaka izany aza anie ka tsisy tadidiko e. Nefa matetika ireny andro miavaka ireny eo amin'ny fiainan'ny olona mba tadidy ihany. Na dia sary indray miserana aza tsisy e. Ô ry Vatsy a! Adiny firy e! Ela be anie ianao e! Ianao koa! Aza dodosana izy! Ka tsy tiako mihitsy ny ahy le midorororo ohatrin'io e! Mba masiaka ka! Ho avy tompoko ô! Asa inona ary ny ataonao adiny zato ao? Azafady tompoko. Merci rangahy Ravatsy a! Hainao tsara mihitsy le film a! Rehefa voatery ve moa afaka hanoatra e? Fa maninona hoa Njaka no ataonao ohatran'izao aa? Inona ny ratsy nataoko anao e? Lasa ny asa atao e! Fa maninona anefa za raha averina any amin'ny havako hoa rehefa tsy tianao? Any koa ne za mba afaka mitsabo ahy ry zareo e! Ka satria anie ianao efa voavidiko vola e! An? Maninona? Tsy azoko. Azavao kely hoe? Fa tsy mahalala teny gasy ve le ramatoa kely ty e? Ndeha ny asanao atao. Sa mitady daroka ianao? Aa! Misaotra ny Tompo fa nahita asa sady mba tena mety ny karama. Tena faly aho. Eh, raha mba teo mantsy vatsy. Tena niara-paly tamiko izy. Aiza re izay vadiko izay ry Tompo e! Efa mba tena niezaka niala nenina ihany aho fa tsy nahitam-bokany mihitsy. Apetrako eo am-pelatananao Jesoa. Matoky anao aho fa ianao mahita an'izay misy an'izay vadiko izay e. Za olombelona ihany ka, fony fisainana. Fa maninona ary ity kiboko ity no lasa ngeza be? Sa ve bevoka? Tena mety izay ngamba ka. Euh, Vatsy ah! Oay, Njaka, misy ilana ho angaha? To ahoana io? Io izy io ko, bevoka angamba. Fa bevoka ahoana? Efa io hitanao io ko. Marina io raha tsy kibo efa ho dimy volana. Nefa ary tsika izay telo volana niaraka? Ahoana? Hatray, ny teniny tsy nanontaniana koa. Marina mafy raha tsy zanak'ilay bandy iny io. Tsy azoko mihitsy izany. Tena hoe misy tsy mazava amiko e. Telo volana ahoana izay no niaraka? Dia zanak'iza izany ity ankiboko ity? Tsy voaterinao azo avokoa ny zavatra rehetra e. Lasa aloha hamonjy ny asako a. Mila sakafo masaka aho rehefa miverina eo ry Vatsy a. Njaka, mba hazavao moa e! Lasa ihany izy. Fa ahoana ary e? Inona no tena marina momba ahy? Ampio aho Tompo ô! Iza ary aho? Korontana be mihitsy izany ny saiko ka! Mila anao aho Jesoa a! Aiza ny aty ô? Mademoiselle Santatra? Manahoana ndry? Manahoana ianao? Tsy ato nge Njaka e! Lasa niasa izy. Ka tsy fantatrao izany? Fantatro ka! Fa saingy tsy izy no tadiaviko fa ndry. Za a? Fa za ahoana? Ka te hiresaka amin-dry aho. Fa misy inona tompoko? Aa, tsisy inona akory ka! Ary aza matahotra be ohatran'io e! Fa afaka mandroso aloha ve e? Oay, azafady, mandroso? Mihaino anao ary aho e! Efa vita daholo aloha ve ny raharahan-dry e? Ie, efa milamindamina ka! Te hanampy an-dry ki za. Mampalahelo anah ndry. Zany ve? Oay e! Misaotra ny Tompo fa namaly vavaka izy. Zany mihitsy izao no tadiaviko. Tena mikorontana anie ny saiko Mademoiselle Santatra e! Ah tsy hoe santatra fotsiny dia ampy e! Tsy maninona? Hay ve ianao tsotra be ohatr'izany e! Za tena tia be manampy ny hafa. Sady za nge kristianina e! Kristianina? Hay ve e! Tandremo santatra sao voasaron'ny saron-tavan'ny fahatsoranao aho. Angataha fahendrena amin'ny Tompo. Fa inona no tianao lazaina? Aa, tsy te hiteny betsaka aho e! Eny e, avelao aho izany fa ndao ty mahazo an-dry ity no resahantsika e! Efa ela ve ndry no tsy nahatadidy ny lasan-dry io? Tena tsy fantatro anie izany re e! Hay tokoa moa, za koa ty. Misy anadahiko dokotera izay an! Efa niresahako izy dia ho entiko any ianao ho tsaboina. Izany e! Tena misaotra! Efa mba nitsabo an-dry ve Njaka? Tsy mbola ka! Fa maninona kosa? Ao fa entintsika am-bavaka e! Tsy maintsy sitrany ndry. Misaotra santatra. O ramatoa ty a! Mba aza dia mirobaroba ohatran'io intsony fa efa miha-manify ange ny volao e! Ka rehefa misy anie dia aleo manara-po e! Ny andio aloha ny banjinina. Eny ary e! Manarana fo tsara mihitsy. F'enao koa anie tokony mba mitaditady asa ihany rangahy ty e! Toa mandany fotsiny ny fantatritsika fa tsy mba mampiditra mihitsy. Reraka be amin'izany aho. Za anie ka tokony efa misotro ronono e. Ee, ndeha hisotro ronono mitapon-drano eo enao raha lany eo reo vola reo. Za hoa kambe amin'izany asa izany, maninona raha amidy ilay tomobile? Dia inona indray kosa no isotiliavana eraky ny tanàna e? Sady tediavinao tsy azo devant intsony ah! Bisikileta no vidiana dia eo amin'ny devant ihany ianao e! Le rangahy ty marina, mangina teo. Njaka, hono tokoa, inona mba efa nataonao an'io vatsy io e? Inona ahoana fa tsy azoko? Fitsaboana re a! Io ve dia jerijerena amin'izao fotsiny? Efa zao mihitsy izy. Za ry santatra tsy handany vola amin'izany mpiasa izany a! Tsy mety izany Njaka a! Olombelona toa anao ihany koa anie izy e! Manan-jo ho tsaboina. Tsy maninona fa hoe tsaboiko azy rehefa tsy hanao ianao e! Entiko any amin'ilay anadahiko dokotera izy. Aa! Aoka amin'izao an fa ianao indray ve ny hisahirana amin'izany e! Tsisy tokony manahirana izany Njaka a! Aleo amin'izao a! Aleo fa ho tsaboiko izy santatra a! Mahay be nge izay zokiko izay e! Fa izany hoe any an-tanà izy no miasa. Hum! Aleo fa efa misy dokotera hitondrako azy aty e! Ianao koa tsy azoko mihitsy. Aty ianao haingana. Kay! Fa ianao ve adala Njaka? Maninona aho sintominao amin'ny voloko? Inona indray moa no ipitsopitsonanao any amin'ny santatra any? Fa mipetsopetsona ahoana e? Za nga niteny hoe vadinao? Zany ianao hoe ho tsaboina izany ko inona indray? Ka izy no niteny an'izany ko! Fa maninona anefa e? Rehefa tsy hanao ianao, zara aza mba misy azo mandray andraikitra? Mitady amiko mihitsy ianao a! Tsy azoko mihitsy ianao ka! Inona amin'izany izany le mampiakatra afo anao? Fa ty tontolo ty no tediavinao hipetraka any amin'ny tarehinao, hum? Aa! Mifona ka! Lasa mandeha any fa sao dia maratra ko eo a! Izay tsika ramatoa ty vao tena hoe very tanteraka, tapaka sy kikiny. Ndeha eny na ataovana ny ihany kohanina aza anie ato tsisy tsony e. Amidio rangahy zay azo amidy ato a! Na reny akanjo eny an-koditra ao reny aza. Ndeha tedaviny le rangahy ty hiboridana zany. Ka le kakana mihirahira be sy manao balim-boalavo ato anatiko ato ko zay le tena olana. Ary raha le tomabile amizay no amidy e! Eny tokoa. Tairo rangaha, zao ihany dia ho seraiko e! Dada! Oadray, le tahiry, sainga tsy fantatro lesy elah. Toa niova be. Fa ahoana e? Inona ny ketrika? Ny fahasoavan'Andriamanitra ry dada no nahatosao ahy. Mbô marina hoe? Fa ho aiza aloha dada ty e? Tapaka sy namana ry se dia mitady izay mahasoa. Fa ahoana? Misy olana angaha? Mandalo krizy ny tokantranonay sy Rarova e! Dia atsipy kely any aloha ty vanona ty. Zany! Za zao tena mitady tomobile mihitsy fa aleo vidiako ary e! Aiza ry se no ananan'i se vola? Tsy manao trosa? Ny tsy anaovako trosa aminao mantsy dia ny arovako ny fihavanana tsy ho rava. Tsisy trosa izany eo ry dada a! Fa banky taiza hono izany no vakian'lah io e? Tsisy namaky banky izany ry dada a! Nga dia hoe zany foana raha manam-bola e! Ka mahagaga ko! Ndao karakaraina izay azo atao e! Zany ary ny Bob. Le tomobile efa lasany any. Efa milamina daholo ny zavatra rehetra. Ary toa vetivety kely ry ngiahy rainy ty. Nisy Samaritana tsara fanahy e! Iza indray izao zany? Tena zay ramatoa ty vao mino hoe misy ny miracle. Le rangahy ty koa marina tsy ze lazaina no lazaina. Ka tahiry anie no mividy azy e! Tahiry iza e? Fa malala tahiry firy ankoatran'ny tahiry ravinanty moa ianao io? Mba aza mampiresaka koa e! Oadray, za aza saika tsy nino fa tafa be le dalako, raha ianao mahita azy any tsy fantatrao intsony, za aza anie saika tsy nahafantatra azy fa henao nga ahoana? Dle tahiry ve zany no nividy an'le tomobile? Efa hoe io e! Eny tokoa, fa ahoana hono rangahy ty no nampiova ny fiainany vetivety teo a? Izao fahasoavan'Andriamanitra izao foana no hirahirainiko. O rangahy ô, andao averina amin'ny kiala vatsy. Le ramatoa ty ve misy voa kely e? Aiza no ahitanao an'i Vatsy? Ary raha tsy adala koa njakako. Satria efa laninao ve ny volany dia hoe alainao indray ny zanaka? Na za tsy izy aza ve dia hanaiky an'izany? Ka ny tsiky anie Rajery zay manambola ihany e! Aza mirediredy eo e! Zareo azy tsy tsy hita maty tsy hita velona ko! Hatramin'ny nialany teto amintsika tsy nandrenesam-peo intsony. Dia gaga ianao e! Fa ho aiza tsika? Fa ho aiza ho tsika? Tsy efa io hitanao io ve e? Efa tonga aty Antananarivo tsika io izao. Fa hanao inona aty? Miala tsiny aminao aloha Ravatsy a! Tsy maintsy ataoko izao. Sao ianao no hanimba ny fifankatiavanay santatreko. Sady ho loza ny azo ahy raha sanatria ka sitrana eo ianao. Aleoko izao dia efa misoroka. Zaka a! Ianao anie izany resahako izany e! Mandehana aloha ianao mividy ovy etsy amin'ny mpivarotra etsy e! Etsy ampita etsy. Haingana, haingana fa mangetaheta be aho. Aiza ny vola ary? Ty. Bye bye retsy ah. Oay, Njaka! Njaka! Fa ho aiza ary ianao? Tena ariny aty aho izany. Verena Njaka! Vera re olona, narian'ny vadiko e! Vonjeo aho! Madama, mba vonjeo re, narian'ny vadiko aho. Tompo ô, inona ary ny ataoko? Aiza no alehako? Ny andro ity efa ho alina. Vonjeo aho Jeso a! Njaka! Fa inona re no mahatonga anao hanao ahy ohatran'izao e? Inona ny ratsy nataoko taminao? Fa maninona aho no ataonao ohatran'izao e? Maninona? Fantatrao tsara ny olako. Na izay havako sy ny momba ahy aza tsy fantatro akory. Sahy ianao ka! Tena sahy! Tsy mba matahotra ny fitsaran'Andriamanitra. Eny e, zakaiko fa anjarako. Lanjaiko fa hazo fijaliana ho ahy. Mino aho fa Tompo tsy hamela ahy hiady irery. Inona moa izany fa dia manampy isan'ny quatre amis aty. Tsisy azo atao afa-tsy izay ko. Za anefa ity akanjo ety an-koditro ihany no mba misy. Niala tany Majunga koa akanjo manify no nanaovana fa hoe mafana. Nefa kay aty mahamirifiry be. Marina raha ho zakako izany hatsiaka izany. Za efa zatra tany amin'ny tany mafana. Oh, mafy izao ka. Le ramatoa ty ve tsy efa tenenina hoe aza mirobaroba e? Zao lany sahady le vidin'le tomobile. Ianao no mirobaroba sa iza? Isan'andro ianao maka vola foana hilokana. Ka ny ahy anie ampitomboko e! Ny ahy koa ampitomboko ny hatavezako e! Aiza ny anao izay mitombo eo? Tsy ny kely teo am-pelatananao indray aiza no ritra? Ka mbola tsy ambinako, mbola ho avy ny anjaranao. Aiza intsony, ny vola aza tsy misy intsony na ny kely aiza. Aiza indray izao tsika ny hahita? Marina mafy raha tsy hiverina hanasa lamban'olona indray aho. Sady ny entana ato an-trano tsisy azo atsipy intsony. Za mahita hevitra ramatoa ty a! Inona ndray? Zany ve tsy hevi-jaza? Tena hevitra razoko misy volombava zany, aiza ary nareo zany? Io mifanasohaso io ihany ange no mavoa anareo e! E ie ka lazao ary e! Ndao any am ravinanto e! De iangaviany ledala de mba hipetraka any tsika, bandy mandamina be izy sady mpivavaka be mintsy, mino aho fa tsy handa an'zany izy e! Zay nge ny teniko aminao hoe manao hevi-jaza e! Reny ve ny fanambaniana nataontsika azy tamin'izy tsy afaka ko zao ngiahy Rainitafo a! Dia hanaiky hoe hanaovantsika parasy lafrika? Andramana aloha ramatoa ty a! Tsy mety zany e! Ny vadiny aza efa natokalontsika vola mora laniko, mety valiny nataontsika daholo zao ry ngiahy Rainy a! Za aloha na ny hibanjina ny mason'iny ray mandeha aza tsy ho vitako e! Maika fa ho isan'andro. Aa! Mandany ianao raha tsy matahotra enjehan'ny eritreritra. Ny an'le ramatoa ty koa zany tsy hitako ihany izay anaovana azy. Mba misaina aloha vao manao zavatra rangahy ty a! Fa taiza ianao? Izaho omaly nijery anao tato dia tsy nahita anao mihitsy. Ka mbola nisy nalehako akia. Ary vatsy? Aiza? Efa lasa iny e. Zay koa anie manahirana ato e! Fa lasa aiza? Olona marary tsy mahalala izay havany akory nge iny e! Andeha ho aiza izy aminao? Ndry koa zany taitaitra be tsy tsy mba mihaino izay fanazavako akory. Hay, eny ary e! Mihaino anao ary aho. Ka nisy havany sendra nifanena tamiko anie e! Hum. Fantatry le olona tsara izy. Zany? Sendra mba nanao vacances taty le olona dia nifanendry zareo. Dia nangataka hanaraka an'le olona izy dia nalefako soamatsara. Hay kosako, tsara kosa anie zany e! Ty lainga be ako e! Mahery aloha elah Ranjaka! Tena tsy lany lainga mihitsy. Asa mbola ho lany ihany ve izy io indray andro any sa hanakory marina e? Tena malahelo an'i Vatsy aho. Za nefa saika mba hoe hikarakara sy hitsabo azy. Aza malahelo akia. Efa afaka ny adidin-dry e! Santatra. Rovina ihany ange tsika vao mba hiroso amin'ny raharahantsika. Aleo aloha mba hifampizaha toetra kely e! Tsy mahamaika izany. Ndry ity koa tsy azoko mihitsy. Tamin'ny voalohany ndry maika sy dodona ery, dia nony vonona indray aho dia hoe tsy rototra. Fa inona mihitsy no tena ao am-pon-dry ity ry Santatra? Sao dia efa maty sy levona aza ny fitiavan-dry izany? Inona koa ary izany lazainao izany e? Tiako fotsiny mba hoe ho vita tsara ny fianarako vao miroso amin'izany tsika. Indray ary ko! Endrasako foana na dia mandra-pahantitra aza. Aiza koa e! Sady izay tiako anie hono ka mahandry e! Za ty mihitsy ve no maloto vintana sa ahoana e? Toa izay olona tiako dia ohatran'ny hoe mampifilafila izany daholo. Ireny izao tamin'ny vatsy raha tsy novidiana vola tamin'ny ray aman-dreniny izy tsy nety. Dia nalaina an-keriny fotsiny tsotra izao. Izao koa ity santatra ohatran'ny lasa mahakely fanantenana ahy izany. Lasa tsy rototra amin'ny raharahanay mihitsy izy. Fa ahoana mihitsy e? Inona daholo ary ny anton'izao? Sa tody nataoko tamin'ny vatsy ve sanatria? Za koa aloha tena diso mihitsy nanao an'ireny e. Tsy tokony nariako izy fa tokony naveriko tany amin'ny ray aman-dreniny tany. Sh! Nentin'ny hatezerana koa aho e! Ohatry ny nanenina indray aho tamin'ireny volabe nomeko am-pivaro-janaka ireny a! Vola tokony hahavitako zavatra dia afafafy fotsiny amin'ny olona tsy ahoana tsy ahoana. Hum, efa vita izany e! Izay hitazomana an'i Santatra izao no tokony hatao. Ary sao dia mba mampirafy ahy kosa ary Santatra? Hum, tsy mino an'izany aho. Tsy mahavita an'izany izy. Ny fianarany nefa mbola oviana vao vita? Ahoana Ravonanto malala? Nga moa za vinantonareo indray ka? Tsy ianao ihany moa no niteny tamiko hoe aza miantso ahy dada izany intsony? Ifonana rangahy a! Ao fa vinantoko mandrakizay ngahy e! Tena maina be nge rangahy e! Na hanina andraimbava aza tsy misy ao an-tanàna ao, tsisy atokony e! Mangatsiaka be ny vilany, mba omeo kely any aloha dada Tahiry a! Zaho ary an! Omeko ianao fa lazao ahy aloha hoe aiza no misy ny vadiko? Tonga dia omeko anao reto vola mangamanga be dia be reto. Kay! Oadray leky e! Ka ahoana? Ka tsy hitako anie izay misy azy e! Dia tsy ho hitanao koa izany reto vola be reto ko! Ao ampirimiko. Omeo rangaha! Inona ary ity mampifilafila ity? Ka lazao ahy ry marina e! Ka na izay aza tsy mahita an'izay misy azy ange Tahiry e! Dia veloma izany ianao ko! Rafonanto a! Endraso aloha e! Aiza ilay vola mangamanga be teo e! Inona ary ity? Rehefa vonona hiteny ianao dia omeko e! Mangovitry ny hanoanana aho ry zany. Indrisy. Zao tokoa ve le hoe ny tody tsy misy fa ny atao no miverina e? Nanenina aho ka. Zaho raha navela hanambady malalaka an'i Tahiry ka lavatsy mba nisy zanaka nanohana. Zao zany le hoe maty kany kely toa mal. Ny vola nefa toa nandalo sy niserana ihany. Nankaiza ny tanteliko teto? Mama, manao inona ety amoron-dalana ety ianao? Ah, mijerijery sao misy poketran'olona misy goaka dia mba misy vola latsaka e. Aza mampime ry mama a! He, mba omeo kely ihany aloha anaka fa tena noana mama. Dada koa nge ka nangataka tamiko e! Aa! Ary tena fetsy lahy mihitsy le rangahy iny raha izany. Zao a! Omeko ianao fa zao aloha a! Lazao ahy hoe nataonareo aiza vatsy? Tsy nataona aiza sy aiza ka! Veloma ianao f'efa zatra noana koa zay e! Hafahafa! Ray mihitsy ny ao ambadiky ny tsy fahitana ambadiko e! Le jery, avia ianao aty. Mifanajà kely tsika, tsy zazakely ohatran'ny bebe anareo aho akory. Tsy ahoako e! Lehilahy tia tena. Hay ianao nahazo tany amin'ny tahiry fa afenina ahy dia mody tsy miteny an! Avelanao ho faty ny hanoanana eto fotsiny aho. Nahazo inona e? Le ramatoa ty ve efa adalan'ny hanoanana e? Tahiry mihitsy no niteny tamiko fa vao avy nangataka taminy ianao io. Nampiderainy vola fotsiny aho ramatoa ty fa tsy nomeny aho. Asainy manoro ny misy an'i Vatsy hono. Aiza nahitako an'izany? K'ianao io mihitsy no tena fositra e! Aza mifanome tsiny kely tsika. Zavatra niaraha-nanao izany. Ka tsy nahalala an'le nizaka nizaka iny velively aho raha tsy ianao e! Zao aty todin'ny ataoko. Tena milovoaty ny hanoanana mihitsy. Raha mba teo mantsy hiala vatsy rehefa mitaraina dia mba omeny ihany na dia ron-drato hividianana mofo gasy aza. Tena tsy vitako intsony ka. Aleo misaraka. Zay mihitsy koa no mety e! Sady tsika tena tsy mifanambina. Aleo zaraina ny trano fa ny ahy amidiko dia andahanao quatre mille. Zaho ambony ah dia enao ato ambany. Tsy maninona e! Dia amin'izay koa aho afaka manao izay tiako atao. Ataoko amin'izay tiako ny tranoko ato ambany. Ianao izany any ambony, na amidinao aza ny anao tsy maninona mihitsy fa ny ahy ny ahy ny ato ambany arodako satria izay no tiako. Maninona? Misaotra ny Tompo fa teraka soamatsara ihany aho na dia mafimafy kely aza ny niatrehako an'izany. Soa fa mba mahay mifanampy ihany ny quatre amis aty na dia samy mahantra aza ko. Tafita ihany aho. Teraka vavy kely. Mitia no ataoko anarany. Na dia tsy tiana aza aho dia ataoko mitia ny zanako e. Ampianariko hitia foana izy fa izay no ahafantaran'ny olona rehetra hoe mpianatr'i Kristy izay. Azafady zanako a. Tsy safidiko ny hampiaina anao amin'izao fiainana izao fa tsy manan-tsafidy aho e. Dia ety amoron-dalana no andraisako anao. Ety ny fiainantsika mianaka e. Asa hoe mandra-pahoviana fa matoky tsika fa raha mbola hisy koa ny farany a, tsy ho foana ny fanantenantsika. Mbola ho avy ilay maraina vaovao antsika mianaka e! Any an! Aza mifanarakaraka. Mba mangataka tompoko ô. Misaotra madama, misaotra. Eh, ohatrinona iny? Omeo aho, tiako be moa rova ô! Ndao rangahy mba ho zaraina, hividianana composé misy rony, sady mahazo mihitsy iny an! Aa mbay tany, ay ery manambitamby olona rehefa misy tedavina. Lasa mba mitady kiora mahay. Aza atao an'io moa kiza. Fa tsy dada sy mama mivatsy ve ireto e? Mampalahelo ireto izy. Tena hoe izao mihitsy ve no niafaran'ny fiainana? Lasa mpangataka? Nefa koa mila faizina kely ireo ka. Za mantsy mino fa avy amin'ireo mihitsy no tsy nahitana ambadiko. Aiza koa no hisy fiainan'olona hiova vetivety eo? Hanasa lamban'olona ny asan'izy mivady nefa vetivety teo dia Tomobile aza nananana? Na olona tsy mieritreritra aza ve tsy hiahiahy ny zavatra nataony? Fa inona ary reto ataony e? Hay miady an'ilay vola arivo ndra sao tompony. Ze miala any ianao vetsoko vonjeo eo a! Manao ankeriny fotsiny. Tanô kely aho vao hiala eto e! Fa inona ireto ataonareo mivady e? Ravinanto! He! Vonjeo re zay fa mila tsy ho vita tsony ty e! Ka nareo anie sarotra ampiana e! Efa niteny aho hoe lazao aho aza misy amin'ny vatsy dia ampiako nareo. Namidiny le rangahy io tamin'ny mpanakarena vatsy. Le ramatoa io sy ny fitiavam-bola mihitsy no tena fositra e! Ahoana? Velomy nareo! Efa niteny anie izay e! Aiza amin'izay le vola? Ye ye ye! Aza mivadika amin'ny fanekena rangahy ty a! Tsy mendrika ny ho ray aman-dreny nareo e! Tsakotsakoy eo aloha ny vokatry ny adalanareo. Mampalahelo izany tantaran'i Neny izany. Mba tena ratsy fanahy koa izany dadako izany an! Tena vitany ve ny nanaira antsika? Hitan-dry e! Tsy fantatro hoe izy ve sa tsy izy ny dadan-dry. Satria mantsy an, indray andro izay izy niteny tamiko hoe kibo efa ho dimy volana ve hono ny kiboko nefany izay vao telo volana niaraka. Dia ahoana koa izany ry Neny? Dia raha tsy izy izany ny dadako dia iza? Tsy fantatro akia. Hatramin'izao maizina amiko ne ny lasako e! Neny ô! Maizina amin'i Neny moa izany fa mazava amin'i Jesoa ô! Jesoa no mahalala hoe izy Neny! Dia hivavaka tsika mba hampafantarin'i Jesoa an'i Neny izany indray andro any. Eny akia, soa fa teo ndry. Fahasoavana be ho an'i Neny ny fananana an-dry. Fa na dia mbola kely aza ndry a, hery lehibe ho an'i Neny. Matotra kely ery i! Eto foana ho an'i Neny. Misaotra sombinaiko a! Neny koa eto foana ho an'i Mitia a! Dia Jesoa eto foana ho antsika sy Neny. Tena sao dia mba efa tsy rariny loatra kosa ity mampifilafila ity e! Ohatry ny mifandany zara fotsiny a! Efa oviana ve rangaha no vita ny fianaranao nefa mbola tsisy resaka ihany le izy hatramin'izao? Ahoana le raharaha e? Ka za ary ty vao tendry hiasa ny tanako nefa ianao eto no miasa dia ahoana? Raha hivady tsika dia hisara-toerana zany e? Sa afoinao ny asanao aty dia hanaraka anah any ianao? Tena marina ve izany? Inona moa ny antony handingako anao amin'izany e? Tsy lety e! Dia ahoana izany? Mijanona rangahy dia andao atoa le raharaha fa vaveloka anie ianao e! Aza mirediredy e! Fa tsy hoe raha tafafindra miaraka amiko an-tanà ianao dia atao ny raharahantsika? Ka orinasako ange ity e! Eny e! Ao ary fa hivezivezy eo aho tsy maninona e. Humm, tsy tiako izany. Tsy te hitaiza irery aho. Sady tsy maintsy hisy olana foana izany. Amin'ny herinandro aho no mandeha an. Ao fa mitsodrano anao hahita izay anjaranao e. Veloma ianao. Santatra! Santatra! Lety e! Tsy ekeko kosa izany a! Fa inona daholo ary ity e? Lasa koa santatra. Tena notanterahany mihitsy ilay teniny marina. Hisaraka amiko hono izy. Izany kosa ve rangahy dia rariny? Tsy niady tsy naninona nefa hisaraka ve? Tody ny nataoko amin'ny vatsy rangahy izao ah. Ss, tahaka izay vatsy ihany ny kolokoloana. Raha fantatro izao no fitrangan'ny raharaha, nefa ve moa ataoko ahoana ny hitaizan'ny zana-drafy? Tena kivy aho. Tsy hitako izay atao. Ohatr'izao foana ve rangaha ny fiainako? Fa olom-boahozona ve za e? Leo be aho rangaha, tena leo aho. Tonga aty an-tanà any aho ty. Aleo amin'ny herinandro mihitsy aho vao andeha hiasa fa tena vizaka aho izany. Haka aina tsara aloha. Njaka. Dia tena foiko ve izy? Shh! Andriamanitra rangahy no tokony ekena mihoatra noho ny olona. Tena fantatro hoe tsy sitrapon'Andriamanitra ny fiarahanay. Satria tena efa hitako mibaribary nampahafantarin'ny Tompo ahy mihitsy aho fa mbola tsy an'ny Tompo izy. Hoy ny Tompo hoe, Aza mety asiana zioga tsy antonona anareo an hikambanana amin'ny tsy mino. Mino aho fa rehefa vonona aho hanao ny sitrapon'ny Tompo aho dia anjara ny sisa. Izy efa nanamboatra tsara lavitra ho ahy. Azoko antoka fa Izy no hanome izay tsara ho anjarako amin'ny fotoanany. Ny asa sy ny fanompoana aloha no ifantohana. Atsy izany ry ny miasa ry santatra. Tia angamba izany lehibe anay vaovao izany. Io mbola tovovavy kely e. Salama daholo tompoko. Salama tompoko. Fivoriana vetivety a. Eny tompoko. Ho mariky ny fifaliako amin'izao fanombohan'ny fiaraha-miasantsika izao dia misy fety iarahantsika mifaly rahampitso. Misaotra chef a! Tena marina izany. Ze manambady dia afaka mitondra vady. Tsy te haheno an'izany feo izany mihitsy aho. Mba aiza re izay vadiko izay ry Tompo e! Tena tapaka rangahy ny hevitro fa ho tereko dada sy neny hilaza izay nanaovany an'i Vatsy a! Mino aho fa fantatrareo tsara mihitsy izany. Misokatra amin'ny fomba ofisialy ary ny fetintsika androany a! Dia samia mifaly a! Ataovy izay mety a! Fa ao amin'ny Tompo irery ihany a! Mahafinaritra ankizy ity sefo vaovao ity ka! Tena kristiana izy. Maromaroa ny tahaka azy. Ahoana Monsieur Tahiry a? Manaja anao sefo a! Ary aiza madama no mandeha irery? Sa tsy afaka? Eh! Oay! Azafady fa tsy fantatro. Mahereza a! Tsy maty izy akory ka! Izay eritreretin'i Tale izay. Ie, ka ianao misentoko. Tantara lava be re izany Tale a! Ny azoko amintinana azy fotsiny dia tsy hita izay nalehany. Nandao ny tokantrano izany? Humm ka! Tena aleo aloha hijanona any izany resaka izany Tale a! Mampisokatra ny ratram-poko indray. Azafady re a! Nefa tsarovy a! Izy olombelona mety mandao fa Andriamanitra tsy mandao anao izany. Ary afaka miasa amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny sainao izy fa matokia azy. Zay Tahiry a! Misaotra betsaka Tale a! Neny a! Neny! Ahoana akia? Nahita mofo tery amin'ny fanariam-pako tery aho, sady ngeza be. Afaka mizara tsara ho antsika sy Neny ity. Maloto ange akia izy izany e! Tsy mampiova ny tsirony io Neny na maloto aza. Mofo foana ny anaran'io. Akipio fotsiny ny mason'i Neny mihinana azy dia ny tsirony henoiny fa tsy mahita ny loton'izany Neny. Tia ny an'i Neny dia tia ny anà. Hoano akia ho an-dry daholo fa sao dia noana ndry a! Neny anie afaka mihafy e! Tsy mety izany Neny a! Za tsy mihinana raha tsy mihinana i Neny. Ao ary fa hihinana ahy e! Hivavaka aloha tsika a! Jeso ô! Misaotra Anao izay sy Neny fa nataonao nahita mofo indray androany. Mino izahay fa amin'ny manaraka ataonao mahita vary sy laoka matsiro be. Amen! Mazotoa Neny! Fa maninona Neny no mitomany? Hum, tsy maninona ka. Mazotoa ndry a! Ah, noana rano rangahy ty ah. Samy noana fa aza mitabataba e! Ndeha manokona rano dia iny sotroina. Ataoko amin'ny inona sa amin'ny volon-dohanao? Ny saribao azao tsy misy. Ny anao izao no lava tsara, mahamasaka azy. Miteny an'izany ihany ianao. Andao io volonao io namidintsika e! Misy mividy ange hono io e! Sady lafo. Andray ndray dray nde tedavin le rangahy ty ho sola zany. Tsy aleo ve sola toy izay tsy mihinan-kanina e? Se ahoana tokoa re ny atao e? Andao hoa tedavo ze afaka mividy an'io e! Tsy maninona, amidy io. Aleo avy eo fa te hatory be aho. He, sambatra ianao mahita tory ao anatin'ny hanoanana. Fa mba mafy fo koa aloha ilay vinantonao iny e! Aiza ve dia efa hitan'izao tsika fa maty ny hanoanana dia tsy mba omeny na ariary zato zakan'ny lalitra aza nefa mba mitonon-tena ho kristiana. Ka ireny kosa ary nanaovantsika azy ka no rariny ny azy sady sahaza antsika koa zao e! Le ramatoa ity koa ve vao maika manisy sira ndray e! Aiza ny aty ô? Jereo izany olona izany fa za mangovitra ny lohaliko e! Tsy tafatsangana eto intsony aho. Ie e! Mitovy ihany tsika sy enao fa aza mifanirakeraka a! Ody ô! Le ramatoa ty koa le retra! Hay ve ravinandro taloha e! Manahoana dada? Salama fa marary ny tsy fahampian-tsakafo ny kibo e! Afaka mandroso ve e? Aleo eto an-tokotany ihany no miresaka ka! Aiza akory dada a! Manahoana neny? Manahoana? Oadray, fa dia inona loatra no nahazo an'ireto e? Babangoana tsisy nenenina intsony ato an-tranony, rovitsihy io izany mba fandrinany e! Miampy an'io drap lofotra be io. Toa variana be ne nao zany e! Zao re sisa anako, miandry le olona hividy an'ity trano ty zay sisa de hiala ato. De aiza indray ny hipetraka? Eny amoron-dalana e! Zao an! Lazao ahy ny marina mikasika ny vatsy an! De alaiko hipetraka any amiko nareo. Karakaraiko tsara sady misakafo tsara ihany koa. Lazao ramatoa, enao ve tsy efa leo an'izao fiainana izao e? Manina raha lazainao e! Aza laozanareo mifanilika eo fa mbola maika hiasa anie za io e! Dia tsy ho tezitra aminay ve se raha ohatra ka lazainay ny tena marina e? Ny fahalalako ny marina no tena zava-dehibe amiko e! Lazao fa tsy maninona. Mifona se izay a! Nety ny fitiavam-bola diso tafahoatra, any ka ny fiainan'ny zanakay no nataonay sorona. Aiza dia latsaina tsony re izay f'efa milanja ny vokatry ny nataonay izay izao a! Aza miodikodina re fa tonga dia lazao e! Tsy izany se fa nisy tovolahy mpanankarena izay a! Efa nitsiriritra nivarotra efa-tsy niely io tovolahy io fa nilavo any foana. Ianao moa izany no tena nisafidiany. Saingy tsy namelan'io tovolahy io mihitsy izy. Izay mivady no nitambazany volabe mba hahafahany mahazo an'i Vatsy. Tena volabe tokoa aloha no nomeny anay e! Izay no nampiova ny fiainanay ohatran'ireny. Saingy Vatsy tsy nanaiky hatramin'ny farany fa nanaja anao. Dia indray andro nitadiavanay hevitra izy e! Nasianay fampatoriana ny sakafony. Rehefa rendrika izy, tamin'iny no nanararaotan'i Njaka nitondra azy an-keriny. Izay no tsy nahitany sy azy intsony e! Andray ry dada sy neny, dia vitanareo ve? Tena nanenina izay anako, mifona re. Aiza misy an'io tovolahy io fa alehako any hangalako ny vadiko, na hitondrako polisy aza. Tena tsy hitanay anaka, tamin'io ny farany nahitanay azy anie e! Na ny puce-ny aza efa novainy ngamba. Ndao nareo any amiko no mipetraka e! Ekeko hoe ratsy ny vitanareo tamiko fa ny Tompo no efa niteny hoe valio soa ny ratsy ary aza mamaly ny ratsy fa raha noana ny fahavalonao izy dia omeo hanina, raha mangetaheta omeo rano hosotroiny. He, mba haiko ihany anie ny toy an'izany e! Fa raha manao izany ianao dia hanambatra vainafo eo an-dohany. Efa vainafo mandoro anay izao mahazo anay izao re ry Tahiry ô! Misaotra anaka. Iza ary aho? Izay foana ny fanontaniana mihodinkodina ato an-dohako. Tena maizina amiko ny zavatra rehetra. Mba miezaka ihany aho mamerina ny lasako fa tsisy fahatsiarovana tsaroako mihitsy e! Ny azoko antoka anefa dia Jesoa mahalala amin'ny antsipiriany ka mahafantatra hoe iza aho. Ary mino aho fa mbola ho ampahafantariny ahy izany indray andro any. Rehefa amin'ny fotoanany e! Fa zaho aloha iainako am-pifaliana izay fiainana atolotry ny Tompo ahy na mafy aza. Manefa Izy, manamboatra, mamolavola, mandratsana ihany koa. Satria tiany ho tahaka ny voaloboka tsara aho, anehoany ny voninahiny. Ampy ahy izay e! Tena ampy ny fahasoavany. Afaka mifaly aho na dia ao anatin'ny ady mangotraka aza. Satria tsy ahy ny ady fa azy Tompo. Ny finoako sy ny fahatokiako dia ao aminy irery ihany. Aza miala ary fa. Henoy ny tohin'ny tantarako e! Tapaka ny hevitro fa andeha hitady an'ilay kiala menarana eny an-tanà any aho. Efa azoko daholo ny renseignement rehetra, hatramin'ny toeram-piasany. Aiza no tsy ahitako an'iny raha mbola eto ambonin'ny tany foana koa e? Fa aza mba mifanehatra amiko ihany aloha fa ataoko mahita sy mandraingirainga. Firy taona ve niandrasako anao teto? Lany teto ny hatanorako. Tafidika ala dia nidaka any aho. Ahoana mihitsy moa no anekeko an'izany? Ndao fa hifankahita tsika. Tsy ampy firy ny efa natao raha ianao. Misaotra anaka, tsy mendrika ho anay no karakaraina ohatr'izao e. Raha ny zava-bitanay tena menatra anao zahay. Izay mihitsy. Zao ry izy mivady a! Beba nareo a! Dia atolory ny Tompo ny fiainanareo. Fantatrareo moa fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra? Zao noho ny fitiavam-bolanareo dia ny fiainan-janakareo no nataonareo sorona. Tsy fantatrareo zao izay mahazo azy any na sambatra izy na mijaly. Na sanatria maty koa ary. Nefa zao nahatonga anareo taiza ny vola? Ny vola ange mandalo e, mora lany. Fa ny ozona ao ambadiky ny ratsy natao no mitoetra. Aza latsaina tsony se zay a! Efa resy e! Tsy mandatsa fa milaza ny marina e! Mba hanovanareo mifamindra amin'ny sisa. Andao tsika hifanampy hitady amin'ny vatsy e! Zay mihitsy e! Misaotra anareo e! Dia izay ny tantarako tale a! Mampalahelo izany. Ah tsy hoe santatra fotsiny re za rehefa aty ivelan'ny toeram-piasana a. Tsy mampaninona ve izany? Humm tsy maninona ka. Za anie no manome alalana anao e. Ao fa hanampy anao araka izay azoko atao e. Ilazao fotsiny aho raha hoe misy tokony ho ataontsika? Sa andeha ho any amin'ny polisy? Le mankany am police aloha tsy possible tsony satria efa taona maro ihany zay e. Fa andraso hangataka tolotsaina avy am Tompo aloha tsika e. Eny ary e, izay mihitsy no tokony hatao, dia miara-mitolona am-bavaka fa raha Izy no miasa tsy misy mahasakana. Mahay zava-mahagaga tsy takatry ny saina anie Izy e. Tena marina izany tale a. Santatra mantsy e. Misaotra. Tonga eto an-tanà ihany aho ty. Aleo aloha maka aina kely fa tena reraka aho izany. Sady mandinika an'izay tokony hatao. Ary kala vatsy tokoa ary izay mba manao ahoana e? Mbola velona any sa efa maty? Za kosa aloha tena diso nampijaly vehivavy loatra e. Ka aiza moa no tsy hijaly koa? Tena tiako anie rangahy iny santatra iny e. Tena tsy nampoiziko hivadika amiko mihitsy kala. Izay marina ilay olombelona, tena mora mivadika. Fa rehefa mivadika amiko an, dia ivadihako koa ka. Ary tonga dia ivadihako biby olona mihitsy a. Hum. Mba mangataka tompoko. Mangataka madama sy ramose a, noana be aho. Ndry tena mampalahelo ky. Fa iza ny anaran-dry? Mitia tompoko. Aiza ny ray aman-dreninao? Za tsisy dada fa neny no any. Oay ty misy tapa-mofo kely latsaka. Avelao akia, maloto iny. Fa nga zay miraharaha an'izay maloto izany e! Efa zatra. Na maloto aza hohanina foana fa rehefa voky ny kibo dia izay no zava-dehibe. Ka mankarary ange mihinana sakafo maloto e! Tsy miraharaha an'izany izay hoa. Avelao iny fa ndao ndry hividiananay sakafo etsy amin'ny hotely etsy aloha etsy raha noana. Ndao. Tsy aleo mba hoentiko mody, amin'izay koa ne mba mihinana. Hendry kely akia ndry izany e! Ok ary e! Misaotra betsaka tompoko. Tena mampalahelo ahy le zaza tary e. Hitako. Misy izany ny olona dia tena milanja mafy mihitsy. Eny e. Nefa dia zaza hendry kely sady tsara tarehy kely mafatifaty kely ery. Ohatry ny andeha hiverenako any iny ka. Te hanampy be azy izany aho. Mety be re izany tale a. Raha misy ny mba azo atao tena sitrapon'Andriamanitra mihitsy ny manao soa e. Indrindra fa amin'ireny madiniky ny Tompo ireny. Fiarinarena any an-danitra mihitsy izany e. Tadidiko izay soratra masina izay hoe izay manome ho an'ny malahelo dia mampisambotra an'i Jehovah. Izay mantsy ko. Tena hiverenako hojerena any iny e! Dia hanampy azy aho. Sady ianao mbola malalaka be, tsisy vady, tsisy zanaka. Ary ianao ka? Mitovy ihany nge tsika e! Aiza koa e! Za zao tena mbola repotra be mihitsy mitady an'izay misy ny vadiko ko! Sady mbola tsy noteneniko anao tokoa moa fa ny rafozako anie nalaiko mipetraka ao amiko ao e! Tena sahirana be zareo, saika lasa quatre ans mihitsy. Tody ny nataony e! Dia amin'ny maha olombelona sy amin'ny maha kristianina indrindra indrindra dia nalaiko zareo. Ekeko hoe tena nanao ratsy ahy izy e, nanimba sy namotika ny fiainako, nefa tsy kasain'Andriamanitra hifamela heloka. Sady izay madio am-po rahateo nahita an'Andriamanitra e. Tena marina izany Tahiry a! Sambatra mihitsy ny vadinao manana anao. Hay, azafady. Tena tokantrano sambatra ange izay raha ohatra ka tsy nosomparan'ny olona e. Ndao aloha tsika hamonjy ny asa amin'izay e! Sady mahasaro-pisainana ny mpiasa. Efa misy misisio mihitsy hoe miaraka hono tsika. Loza. Raha samy mpiasa koa dia ianao ny olona akaiky ahy indrindra e! Sady mahafinaritra ahy miresaka aminao. Tena aleo mihitsy ianao asondroko grade ka! Ataoko adjoint-ko. Mety aminao? Misy ohatr'izany aiza indray moa e! Misaotra tompoko! Tena efa ela ihany izay nidinkodinako teto izay fa tsy hitako mihitsy ny misy an'ilay zaza. Mba aiza ary? Andraso ialana nenina ihany fa sao mba hita eto ihany e. Aiza indray re izao misy potikanina e. Andraso fa hikaroka aho. Toa izao efa taona manga efa matsatso be. Ity ve eto hohanina intsony? Tsisy tsirony intsony ity. Itsy, itsy amin'ny fanariam-pako itsy izy. Tena izy io. Andraso tonga akaiky eny. Aleo mijery hafa ka. Efa miteny aho hoe maloto ary iny sady mankarary. Oay e, madama tsara fanahy. Miala tao anaty fako tao ndry. Ka za noanako, sa hividiananao sakafo ohatrin'ilay tamin'iny indray aho? Raha tia ndry a, dia hoentiko any amiko ndry. Karakaraiko tsara sady misakafo tsara. Tia ndry? Ontso, malahelo an'i neninay aho ko. Afaka entintsika any koa nge izy e. Marina? Zay ahay. Ndana ange izy teneno ary. Endrasina vetivety eo aho fa ndeha hiantso azy a. Ie dia aza ela na zany aza fa maika a. Vetivety fotsiny, nihazakazaka be aho. Neny ah! Neny! Ahoana akia zanako? Misy olona nirak'Andriamanitra izay ary alainy hipetraka any aminy hono tsika sy Neny. Marina hoe akia? Sao dia mba olon-dratsy nefa izany? Aa, tsy olon-dratsy izany aloha ny fijeriko azy e! Sady vehivavy nge izany e! Izany e! Dia ahoana no ataontsika roa amin'izany? Ny hevitr'tsika moa izany no tiako tenenina raha marimarina kokoa e! Andao ry Neny ho any a! Tsy zarantsika ary ve? Aiza ny alalan'i Neny raha izay ny famonjen'Andriamanitra ho antsika mba hialantsika amin'izao? Marina akia izany. Maharani-tsaina ange ity zanako ity e! Sambatra mihitsy aho nomen'ny Tompo an-dry. Za aza no tena sambatra manana an'i Neniko. Andao ary tsika ho any e! Sady milaza mbola maika izy ka sao lasa raha ela be tsika sy Neny. Heveriny fa tsy ho avy mantsy. Mandana haingana ary raha izany e! Neny ô! Ahoana akia? Ny mba faniriako a, ny mba ho afaka amin'izao tsika sy Neny, mba hanana trano ohatry ny olona rehetra, mba hisakafo tsara, dia mba hitafy tsara, dia hianatra ohatry ny ankizy rehetra koa za. Mitia, mba satrin'i Neny anie izany e, saingy tsy afaka manoatra izy. Matokia ny Tompo anaka fa mbola ho avy ny maraina vaovao antsika mianaka. Eny Neny a! Za efa mivavaka foana mihitsy, sady mihaino vavaka moa Andriamanitra ô! Zany mihitsy! Tsika anie mivavaka amin'Andriamanitra velona e! Oay e! Tsy hay intsony ilay madama, tena lasa izy fa taraiky tsika sy Neny, heveriny fa tsy ho avy angamba tsika. Aiza e? Ohatray, mba olona inona koa re tony e? Sa mivoaka avy aiza? Zany ve ny fiarahabana olona rehefa miditra birao an'olona? Or letia e! Elah anie izany resahako izany fa tsy io tableau io e! Aoka tsika hifanaja kely ramose azafady a! Ato amin'ny biraoko anie ianao e! Oadray letia e! Dia inona moa izany no irarahiako an'izany? Dia ndao ianao mivoaka, azafady indrindra. Hein! Aiza mifandraondraoka kely tsika azafady a! Sao dia ingahy koa lahy zay vao gaga? Rehefa tsy zaka ramose le zavatra fohana dia ajanony a! Oadray, fa nga elah nampivoaka ahy? An! Hein! Petraha tsara fa sao dia hitsoky sécurité eo a! Antsoy ny sécurité an'lah e! Tsy matahotra an'izany ny aty. Fa inona izany no tadiavinao e? Hitady an'i Santatra ary Bainina aho. Tale ve? Tsy ahoako na tale na tsia fa aiza izy e? Mbola tsy ao izy e. Za kely aza mba hivarotana saka be loha a! Oadray, io mbola mihidy io ny biraony raha tsy mahatoky ianao e! Tch, le aty e! A manaraka zany miverina e! Sao dia misy zavatra? Tsisy e! Monsieur iza moa azafady dia ampitaiko aminy hoe nitady azy teo ianao? Akombondra angaha vavalahy fa angaha la polisy a! Oadray, mafana ve ny andro e? Ary ohatry ny olona tsy vaovao amiko io bandy io a! Iza ary? Tsy asako saina rangahy. Sao mba tsy teto kosa akia nareo no nihaona fa toeran-kafa a! Teto mihitsy Neny a! Tadidio tsara aloha e! Efa hoe teto hoa! Za nge tsy zazakely intsony e! Efa folo taona be zao! Hay tokoa moko! Ka na olon-dehibe aza anie akia misy fanadinoana kely ihany indraindray e! Neny a! Efa hoe tadidiko tsara fa teto mihitsy! Ka inona moa izany fa efa lasa izy izany e! Ndao hiverina fa izay izany ny sitrapon'Andriamanitra. Andray kosa e, tena mandiso fanantenana kosa izany. Tokony mba niandry ihany izy. Tsika nefa tsy dia ela akory. Andao akia handeha aho. Neny ah, neny, ty izy e. Aiza? Tamin'ny tsikitsiky be io. Toa mademoiselle Santatra? Vatsy? Tena ianao ve io? Za ihany ity mademoiselle Santatra a! Vatsy efa resin'ny fiainana e! Fa nga nareo mifankahalala? Eny akia. Fa inona nefa no nialan-dry tao amin-jaka e? Nefa jereo anie ity fiainan-dry e! Tsy aleo ve tao ihany e? Izaho angaha moa niala? Tsy azoko. Tsy niala izany aho fa nariany aty e! Tena vao maika maizina amiko vatsy a! Fanariana ahoana? Hum, tantara lava be izany mademoiselle Santatra. Hum, tsy maintsy tantarainao ahy mihitsy izany androany e. Ndao nareo mianaka entiko misakafo dia tantarao ahy. Nga ianao tsy hoe maika indray? Na maika aza efa vonoiko mihitsy ny fotoanako androany aloha ka. Andao tsika handeha. Sady izany hono be izany. Izany? Fa fataon'i Taty voky be foana amin'izay ndry a! Marina! Merci Taty! Fa taiza aloha Taty tao no tsy hitanay? Nijery zavatra vetivety tetsy ampita tetsy fotsiny akia za a! Za efa saiky kivy mihitsy hoe diso fanantenana indray izany. Nefa mba efa faly ery to. Taty ngamba mandainga izany e! Mihaino anao ary aho e! Sady mazotoa ihany aloha misakafo e! Ianao ange ry santatra ka ny fitahan-jaka fotsiny e! Fa ahoana akia? Tsy mpiasany izany aho fa vadiny. Ahoana? Izay no marina e! Fa notereny aho hiteny hoe mpiasa rehefa eo imasonao. Andriamanitra o! Eny e! Efa ohatran'ny mpiasa ihany moa izany no nitondrany ahy tao e! Asa hoe natahotra anao angamba izy sa ahoana fa mody nolazainy hoe handeha hiakatra aty Tana izay. Mody nirana aho nony tonga taty, avy eo izy nitsoaka. Tena lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Aiza izany ny marina? Soa fa tsy nanaiky ho vadiny iny, efa nanindrinindry mandra ahy ihany. Tena soa mihitsy. Nefa ianao bevohoka dia vita ny nandroaka anao. Ilay zaza tsy manan-tsiny no mampalahelo. Fa ny mbola mahalasa ny saiko anie dia hoe zanany ve mitia sa tsia e? Tsy azoko. Mpivady ve nareo ka tsy zanany ahoana? Ka hitanao, izy niteny hoe vao telo volana hono ny niarahanay, nefa ny kiboko tamin'izay efa dimy volana. Tena maizina amiko e! Na za koa aza. Eny e, apetrakitsika amin'ny Tompo ny zavatra rehetra. Ny fitsaboana an-dry aloha izao no imasoantsika. Rehefa miverina ny sainao dia mivaly daholo ny fanontaniana manitikitika anao. Any amiko aloha nareo mianaka no mipetraka, zay e! Zany ve? Misaotra betsaka mademoiselle Santatra. Ah tsy hoe santatra fotsiny re e! Raiso toy ny rahavavinao aho. Hoe hitan'i Neny izany? Mamaly vavaka Andriamanitra ô! Tanteraka ihany ny faniriako. Eny akia zanako a! Inona avy aloha ilay fanirian-dry e? Manana trano aho an, misakafo tsara dia mianatra koa. Ao fa tanterahantsika daholo izany e! Ampianarin'i Taty ndry, zany a! Hoe misaotra Taty a! Voky? Ie! Tena voky be! Ndao amin'izay ary isika handeha raha voky e! Misaotra Santatra a! Andriamanitra anie hamaly fitia anao fa tena tsy voavalinay mianaka izao. Ny Tompo akia no isaorana. Tsy misy zavatra kisendrasendra izany anie ao amin'ny Tompo e! Fa efa planiny daholo ny zavatra rehetra. Na izao fifanenantsika izao aza. Tena izany mihitsy. Mandroso nareo mianaka. Misaotra. Waouh, tsara be ato neny e. Petraha tsara mitia fa aza mipendipendina. Ndry koa, avy aloha akia izy hanao izay mahafinaritra ny fony a! Efa tranonareo nge ato e! Aza mihafahafa mihitsy. Hita hoa ry taty, jeren'i Neny ilay fandriana, mievotrevotra be. Oh ry Mitia a! Mialà ianao teny! Jereo anie ty lotonao e! Mbola tsy nidio akory. Miala tsiny re Santatra a! Ny ankizy moa ankizy eny ihany ko. Efa hoe tsy maninona hoa. Andao aloha tsika mianaka hisasa e! Tsy mendrika an'ity tranon'i Taty kanto dia kanto ity izao lotontsika avy any amoron-dalana izao. Andao fa atoroko anareo ny douche e! Efa misy akanjo maromaro ireo novidiantsika. Tena misaotra re a! Tsy hitanay mihitsy izay teny entina hisaorana anao marina e! Efa hoe tsisy fisaorana hoa fa izay tokony nataoko ihany anie no nataoko e! Tena zava-dehibe izao vitanao taminay izao ka! Tsy ho adinonay mandrakizay! Tena miala tsiny Tahiry fa tsy afaka niakatra mihitsy aho omaly fa nisy nanahirana ahy izay a! Tsy maninona ka. Milamina tsara ny teto? Amin'ny ankapobeny aloha milamina e. Oay, saika adinoko marina fa nisy nitady anao anie teo e. Iza? Tsy haiko iny tovolahy ohatran'ny tsy milamina iny e. Fa tsy milamina ahoana? Mba olona manana izy azy ihany ny fijeriko azy fa dia manao lohana jilamboto e! Sady tsisy fahalalam-pomba mihitsy. Fa mba iza koa ary izany? Nga izy tsy niteny ny anarany? Tsy niteny izy fa amin'ny manaraka hono izy miverina eo e! Humm, misaotra. Andeha hamonjy asa aloha fa mazotoa ary ianao e! Eh, tale koa toraka izany e! Ô ramatoa ty a! Mba omeo kely an'ilay vola nomen-dRavinanto hitsenahana teo iny aho aloha mba hilokana e! Fa le rangahy ty ve adala e! Sa hitady loza ndray? Zara aiza mba hiedran'ny olona. Ka haveriko anie izany e! Ampitomboko kely fotsiny. Aza midaladala ianao Rajery a! Mba mipetraha! Zaranao aza mahita sakafo hohanina sa te hiverina ohatratry ny taloha indray izato izy? Le ramatoa ty koa tsy mba azo ifanarahana mihitsy ka! Ataovy anie e! Heverinao fa tsy nenao ny be indrindra raha roahan'i Tahiry ato indray marina. Tsy sahy mandroaka antsika ato izany iny e! Dia tohizo ary ny adalanao dia ho hitantsika eo ny vokany. Ary ao ianao andanako etsena fa atoandro ny andro. Azo daholo kosa angamba izay ny zavatra tokony hovidiako taty no. Kay! Ary le rangahy ty izany koa ve e? Natao haingona tapik'andrina fotsiny matso e! Mbay ramama fa aiza mifampibambana? Tony ve le sauvage avy any anaty ala ireny no mivoaka sa inona? Efa sady mandona olona no mbola tsy manao azafady, ianao indray no mbola manositosika eo. Ka dia haninona? Sa mitady ianao? Oy! Fa toa iny tsy zaka. Ohatra e! Nifanehatra amin'ny mpaka kitay indray ialahy Ranjaka. Aiza ny zanako? Atao inona? Nga tsy efa namidinareo izy iny? Nga izy ity voatabiko no hoe amidy? Ohatray! Fa ny vola kilasinareo koa nga heverinareo fa vola kely? Aa aiza fotsiny ny zanako fa mila azy ahy e! Tsy hahita an'izany intsony ianao ramatoa ty ah! Fa nataonao inona ny zanako tsy manaiky an'izany aho! Efa lafo iny e! Veloma ianao! Ye! Miverena ianao aty ah! Miverena! Aleo aloha asiana fitsaokana madinidinika fa mitabataba be tsy. Iny re olona sakano a, iny e! Inona koa ty mahasempotra an'ilay ramatoa ty sa nenjehan'ny alika rombotra tany hono zato izy? Omeo rano aloha. Zao le olana, tamin'ny tsy nanomezanao ahy vola. Io tsiniko io anie ka mananjino be e! Mangina teo fa sao any aminao indray no atodiko izany hatezerako izany marina mafy. Oadray! Fa nisy inona e? Nifanena tamiko tany an-tsena anie le Njaka e! Marina ve? Tena marina? Dia mbola marina ihany? F'enao ty ve efa mivika kely sa maninona? Dia aiza hoy ny kalatokantsika no nataony ka? Tsy haiko e, mba niezaka nanontany azy ihany aho fa ny vavan'ny rainy nataony avo, efa lafo hono iny. Fa lafo ahoana e? Nga izy ity friperie? Dia efa namidintsika taminy hono e! Taiza no nahitanao azy fa hiverenako masiaka any e! Tonga dia ingaiko ambony ambany! Heverin'ny tsy karate ceinture noir et blanc angaha izao bandy izao? He! Teneno ahy le toerana! Efa hoe tany an-tsena. Ka an-tsena ramatoa ty midadasika be a! Teo amin'ny fivarotan-kena e! Andraso fa zao ihany aho dia hiainga masiaka! Aleo entiko ty vy ty! Izy anie rangaha ty efa lasa e! Nga izy heverinao fa hijanona eo tsony? Eka marina, tsy maintsy mividy eny iny rapitso, haleo endrasako eo. Manahoana? Nilamina ve nareo mianaka tato? Tena nilamina be rehefa mbola mamerina ny fankasitrahana e! Hay ve ohatra za za voky ry taty a! Za tena voky be mihitsy! Nijery dessin animé teo aho dia rezotory! Zany ve? Tsara be akia izany a! Fa zao a! Efa nahita sekoly ianaran-dry taty dia mianatra ndry manomboka rahampitso. Oee! Merci taty! Avia aloha ataoko bisous kely mihitsy! Ao ary e! Mahasosotra kely anie izany e! Mamy! Misaotra Santatra a! Io indray ilay misaotra. Ok izay hoa fa be loatra ka! Ka mendrika isaorana foana anie ny zava-bitanao e! Tena tsy voavalinay marina e! Fa ao Andriamanitra manankarem-pahasoavana hamaly fitia anao. Tsisy isaorana ary e! Rahampitso isika rehefa avy manatitra an'i Mitia mianatra dia handeha ho any amin'ilay anadahiko dokotera, any amin'ny hopitaly. Efa niresahako izy hijery anao mantsy. Izany? Hum. Dia mahatadidy amin'izay izany Neny e? Eny akia, sady arahana vavaka an! Aza mbola tenitenenina amin'i Tahiry izany ah! Fa maninona no tsy tenenina amin'i Tahiry e? Zay roalahy niaraka hiady amin'i Ledala any, hahataonay mahita. Mba moramora rangahy ty rehefa miteny ah! Tsy maintsy miteny amin'i Tahiry aho e! Ny amin'inona io? Io fa saro-pisainana. Nifanena tamin'ilay ramatoa teo anie hono i Njaka e! Njaka iza? Ka ilay bandy nitondra ny vadin'ingahy e! An? Taiza? Na tany tsena. Dia ahoana hono? Nga tsy nanontaniana hoe aiza vatsy? Lazainy f'efa namidinay hono efa lafo de tsy mety miteny izy e. Tokony jerena hoe aiza misy an'izany bandy izany e. Izay mihitsy no tena tokony natao fa ny zava-dehibe aloha efa fantatra izao hoe eto amin'ny manodidina eto no misy an'ledala ary raha vao mifanena amintsika mihitsy tonga dia atao haza lambo. Zay mihitsy ka. Ahoana ry bainina? Ty indray le bandy tsy mahalala fomba. Ahoana ry se a? Tadidin'i Langa aza? Ny olona tsy dia mahalala fomba ohatranareo anie mora tadidy kely e. E! Moramora ity vava fa sao dia voataingon'ny totohondry eo vao gaga a! Mba olona ohatr'izao ihany ianao ramose dia mampitovy tena amin'ny olona tsy nianatra ko. Nefa ohatran'ny hoe olona mba manana ny maha izy azy ihany anie izao fijeriko anao izao e! Inona no isan'ny lasaina amin'izany e? Tsy ady amin'ingahy aloha za fa mbola ho avy ny anjaran'ingahy e! Ao ny debat-lah! Efa ao izy e! Ndao jereo ao. Mbola tsy tapitra ny antsika mitsam a! Tsy maintsy mbola hotohizana. Maharary saina. Sa mafana ny andro? Io izany tonga dia tsy hody izany intsony e! Aiza no tsy ahitako anao eo e? Njaka! Fanao inona aty ianao? Ary ahoana koa no nahitanao ny toeram-piasako? Fanontaniana re izao e! Dia iza amin'ireo izany no valiako voalohany? Fa mitetiky ny ho aiza hono ity izy? Sa mihevitra fa ho vitavita fotsiny amin'izao no nametrapetrahanao ahy mandritry ny firy taona? Resaka efa vita izany Njaka a! Tsy anjara ny antsika. Hum! Dia heverinao fa hanaiky mora fotsiny amin'izao Ranjaka? Fa mitetiky ny hanao inona hono izato izy? Ny fitiavana anie tsy ifanerena ramose e! Ka rehefa tsy hanaiky mora aho tsy maintsy hiafara amin'izany ihany io e! Sao dia heverinao fa vatsy ary aho? Mipetraha tsara a! Ah! Inona ity mahataitra? Sa heverinao fa tsy fantatro ny tantaranareo sy vatsy? Taiza no nahalalanao an'izany? Ahoanao inona izany e? Ssy, tsy ahoako koa rangaha izany a! Hanaraka anà moramora sa efa fantatrao ihany ny tohiny? Lasa ianao mivoaka ny biraoko sao hiantsoako sécurité eo a! Tsy atahorako izany sécurité anao izany e! Aty! Hay! Avelaonao aho! Fa inona ary izany ao amin'ny biraon'ny tale izany e? Vonjeo! E! Fa ataon'lah iny izy? Miala koa elah any a! Bandy ry le ty kitihana ramasa a! Ka mitady izany elah io a! Sécurité! Eto mivoaka any io! Mbay e! Hitako ny lalana mivoaka. Mbola tsy tapitra iny a! Mbola ho avy ny manaraka. Tsy maninona ve ianao teo i Tale? Aa, tsy naninona aho ka. Misaotra betsaka Tahiry a! Tsisy isaorana ray a! Fa iza iny e? Ohatran'ny hoe bandy tsy milamina izany a! Iny ilay fofombadiko taloha e! Soa za fa tsy nanambady an'iny fa nahay namantatra tsara ny sitrapon'ny Tompo. Tena zany mihitsy. Raha iny ny vadinao a, tena nitondra hazo fijaliana mangidy mihitsy. Mbola tsy vadinao aza izy, reny ny nataoniko. Izaho mihitsy nanapahako hevitra hanajanonana ny aminay. Mety mihitsy ny nataonao ka. Ka za zao tena mahatahotra. Fantatro fa tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny iny. Aza matahotra re fa Jesoa no miaro anao e. Tsisy avelany hikitika na dia ny singam-bolonao aza anie e. Fa ataony ohatran'ny anakandriamasony ianao. Tena misaotra. Aleo mihitsy aloha hody ka. Tadidinao marina moa ilay zaza nangataka tamin'iny? Ie. Nalaiko hipetraka ao amiko izy mianaka dia nampidiriko nianatra. Handeha haka azy aho io. Tena tsara kosa izany ko. Fiarinarena any an-danitra ny fiatrana ny malahelo anie e! Zay fa mazotoa ary ianao e! Eny re tale a! Tonga tany am-piasana ange Njaka e! Zany ve? Ahoana no nahitany toeram-piasana anao? Tena tsy fantatro. Za ara mba gaga. Amin'io a, mandrahona be. Sady saika hamono mihitsy. Niova be izy. Lasa mahery fihetsika be. Ny masony a, mena be. Tena mino aho fa mety mifokafoka an'ireny zava-mahadomelina ireny iny. Mila mitandrina ange izany ianao Santatra e! Aza adino ny vavaka a! Tena izany mihitsy. Lasa ohatran'ny matahotra aho. Aza manahy fa ny Tompo momba anao e! Raha mbola manao fihetsika hafahafa, maninona raha manatona manam-pahefana e? Mety izay mihitsy angamba no ataoko e! Za ange sady nikendainy no nirito ny voloko e! Soa fa tonga haingana ilay mpiara-miasa tamiko. Tena aleo mailo sy mitandrina ihany Santatra a! Hamaly faty mihitsy izy, izay no tanjony. Izay indrindra, tsy mahay miaina tsy. Ela izay tsika ramatoa ty tsy mba nampiaraka kely a! Tadidiko ery ny fahiny. Mba maren'ny eo e! Aty tanana esory fa nga zazakely any tantananao. Le ramatoa ty koa sao dia mampirafy ahy matoa menatra tantanako. Ka efa mikentrona ny tananao fa hafa ny fahiny e! Jereo, marokoroko be. Marenina teo, ny famelomana anao ihany anie mamparokoroko an'io e! Sao dia mba hifanainga ety amasom-bahoaka ety vao gaga. Mangina e! Iny le njaka, jereo iny. Aiza, aiza? Hay elah androany. Aleo tonga dia androtako tanan'akanjo sy ny pataloha mihitsy. Le rangahy ty ve adala e! Short anie no anaovanao e! Dia mbola foritra ihany! Jereo anie ty feanao e! Mahia dia mahia! Dra! Mangina ianao e! Raha tsy izao tsy fantatra hoe vonon-kiady e! Oay leity e! Reto indray le anti-dahy sy anti-bavy reto. Mahita koa reto ny farany ka. Aty elah aty. Tonga dia miala a. Oay, toa miseho manositosika. Ka mitady elah? Sa sa zao no tediavin'lah? Avelao aho fa tsy mitady e. Mifona aho. Vonjeo aho ramatoa a. Ye, apetraho ny vadiko fa aza ingainao amin'ny vozon'akanjony ohatr'izao a. Jereo fa tena miainga mihitsy ity tongony. Kenda, kenda. Ary lasa mipitsika any raha tsy te hahita lohan-jilamboto eo e. Aiza ny zanako? Ka mbola mitady izany? Aa, tsy mbola mitady aho e. Ndao hitsoaka ramatoa ty a. Lasa any mihitsy. Zany ny aina no kitihanao aminy eo. Raha ny foko no napariko teo, tena matiko teo elah, mbola nandefitra tamin'lah aloha aho tamin'iny. Be zesy teo nefa refa tokoany tokoa tsy hita akory ze hiapoaka. Ny fahadisoanao mihitsy koa anie iny e! Raha niara-niasa tsika, vitatsika iny fa nareo laozanareo mivandravandra fotsiny. Fa tadiavinao hanao inona aho e? Za vavy antitra ity ve dia hahavita hifanehatra amin'ny olona bokona sy lava ranjanana eny? Farafaratsiny ianao nijery kobain'ny kapohana farahatony e! Aiza nahitako an'izany vetivety eo? Ny tananao atao kobay rehefa tsy mahita e! Mila miofana aty amiko mihitsy ee! Ampiofaniko miady. Be geste hoa ianao nefa tsy hita akory ze apoaka. Hitanay indray anie androany le bandy mpangalatra olona sy mpanararaotra iny e! Le hoe naka ny vatsy ve? Eny leroa a! Dia ahoana? Saika nataoko nahita mihitsy raha tsy nisakanan'le ramatoa ty ako. Inona koa izany eo? Aza be style eo ah! Fa ahoana neny a? Io aza ningahy nizaka tamin'ny vozon'akanjony ko! Nievaieva fotsiny, tsisy iray tanany le nizaka akory. Mangina teo, manala baraka tsy. Mody nandefitra fotsiny ary se mba hisian'ny marimaritra iraisana. Mampime sy mahita atao mihitsy koa nge nareo mivady reto e! Fa zany eo ihany fa mila fantatro mihitsy anie zany olona izany e! Aleo fa atoroko an'se izy raha sendra mifanena tsika e! Sady tsisy dikany am'se zany. Za nge tsy hiady aminy fa mila hitako fotsiny ny vadiko e! Zay ihany. Taty ô, za maha-mpianao fa tsy haiko mihitsy ny ty. Aza manelingelina an'i Taty kindry fa mba reraka avy niasa ange izy io e! Tsy maninona mantsy izany. Tian'i Taty be mihitsy ary izany ko. Avia! Avia ary e! Izao an! Isan'andro an, rehefa misy zavatra tsy hay, dia mila mangataka tolo-tsaina amin'i Jesoa aloha voalohany indrindra. Fa Taty mantsy olombelona ihany. Azon-dry e! Eny Tompo! Tena gaga amin'izy io mihitsy hoa za. Izy vao sambany mba nianatra, amin'io taraiky vao niditra fa tena mahay izy an! Ka izay ilay fiasan'Andriamanitra e! Tsy takatry ny saintsika. Tena zany mihitsy. Aiza amin'izay ary ilay tsy hain-dry? Hitan'i Taty! Ô ramatoa tia, tia indray ny anao. Hitako ny hevitra. Hevitra inona indray e? Sao dia hevitra vorotsiloza? Hevitra vorotsiloza maninona indray izao e? Ka midobodoboka be fotsiny fa tsy tsisy apoakako n'iny. Mangina teo zao hoa. Aleo tsy kotabaina fa jokoana raha moramora vatory hijerena ny trano. Dia avy eo ah lazaina amin'ny tahiry. Ohatra mety a! Hay hevitra kolam-piady mihitsy ny an'ilay vadiko ka no. Ianao io mihitsy no vorontsiloza. Mientanentana sy midoboka fotsiny nefa rehefa tonga tokoa ny tokoa tsy teo fa kanosa lahatra. Aza mamely mafy loatra reny a! Ary ndao fa sao dia manjavona eo ihany iny. Ary mba miafinafena rehefa za sanatria miherika eo io a raitsim-potsiny eto tsika. Ary ty tongotrao mibakabaky ty mba moramora fa sao dia henony eo e! Aza mifanaratsiratsy kely tsika azafady a! Aty malaky fa miherika ny anao. Tsy hita ve? Aa ndao. Misy vaovao mahafaly ho lazaina an'i Seth e. Lazao ary e. Hitanay ny tranon'ilay bandy. Tena marina ve? Misaotra anareo. Mety be. Hevitra avy aty amiko izany an. Mandainga eo le ebola ty. Hevitra avy aty mantsy izany. Ny fahitana ny trano no tena zava-dehibe e. Zao ihany tsika dia andeha ho any. Zay mihitsy. Aleo hampiditra tenue de combat aloha za. Miala any ray le rangahy ty sy le fihetsiketsehany marina. Raha za ianao a mijery olona fa ajanona le rangahy io fa hanimba zavatra any io. Mangina ianao e! Za nga ka nosaotra anao? Za mila manavotra an-janako. Ary aza ela fa hariva ihany ny andro e! Calme ianao e! Vetivety ah! Mety zao? Hehehe, reny zolo avy eny anaty ala ireny no tsy hitako hehe, manenina zao ty loha no afatotra ohatran'io. Raha tsy zao tsy fantatra hoe mpiady ramatoa ty a! Esory reny fa ihomehezan'ny olona amin-dreny anie ianao ry dada e! Ndao leroa, mijanona ialahy raha ohatra ka tsy hiaraka amiko fa vitako io. Tsy laitra mintsy le rangahy ty. Lasa izay mama, mivavaha ho anay. Ataovy matsirotsiro ny sakafo fa hiady mafy izay e! Ty le trano e! Sûr amin'izany ianao? Maso be efatra be izao ve no mijery leroa? Ary tena mpanakarena izy izany a! Raha tsy izany ve hahavidy ny vavy tokana e? Eny tokoa. Vonona tsara dada a! Mbola tsy fantatra mantsy izay ato a! Vonona tsara leroa! Eny ary e! Fa inona ity ataonareo ao aorianako ao e? Aleo se ny eo aloha fa nareo no mifanentana tsara e! Aiza ary dada izany? Aiza le ireny fihetsiketsehana be tany an-trano ireny e? Izay vao misy olona tany. Ary aza mifampitazotazona fa inona ary ty e? Ahoana ny anareo? Io le bandy a ahy elah? Ary inona ny ataon'lah aty? Avoahin'lah ny vadiko. Oay leity e! Ataoko inona izay vadin'lah? Tsy misangy amin'ny se a! Zary leity ny vadin'i Vatsy a! Aiza izy? Izy iny leity efa lafo a! Tsy azonareo izany intsony iny. Nga izy ity entam-barotra no hoe amidy sy lafo e? Ka zay izy amin'ny ray aman-dreniny e! Lasa mandeha any fa sao dia hahita raharaha amiko eo a! Mangaro biby an-davaka mihitsy ireto. Tsy miraharaha an'izany aho fa avoay tao ny vadiko e! Miala e! Fa maninona raha tonga dia nasiana tany e? Tsy hitanao angaha tsika tonga dia natosiny teo iny e? Saika nianjera mihitsy, izy koa tena matanjaka be ko. Tsika anie bandy be anakiroa e! Iny koa ve dia ataontsika ampy antsika mihitsy ka? Nareo koa be resaka fotsiny nefa tsy hita eo izay apoakako. Oadray! Aiza ary nareo izany? Tsy ampy ahy indra tena naronao teo aho fa zany eo ihany fa nareo mitsam reto angaha nifankahalala ka? Bandy tsy mahalala fomba zay iny e! Tonga tao amin'ny biraonay tao. Hay tena efa ratsy taiza avy any an-kibon-dreniny mihitsy le dala raha izany ko! Inona izany ny atao e? Nankaiza ny zanako? Dia ho sanatria efa novonoin'i Lery ve sa namidiny ambongadiny nangalany tombony? Ko raha tsy henako! Ny zava-dehibe aloha efa hita ny tranony. Mety ho any amin'ny polisy aho angamba. Azo atao an'io rangaha. Miara voafoaka ao ange izay raha ohatra ka manao an'izany nareo e. Ka tsy maintsy izay ny lalana dada raha te hahita ny marina. Lety e! Tony koa rangaha vonanto tsy mba havana mihitsy. Tsy azo ifampirarahana. Mba ialahy andehanako. Fa ho aiza ianao e? Miakara fa ateriko aloha vao ho any am-piasana aho. Za rangaha ty manana ny tongotro roa. Tsy vao nahita ny tôbila aho akory. Tezitra rangaha mahita paotsy. Tena aleo mailo a! Tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny izany re ny raha azoko tsara. Hay ve iny bandy iny ny vadin'i Vatsy e? Dia inona izany no hataoko nefa? Sa handeha hiverina any Majunga? Hum, non, tsy raikitra izany ka. Mbola tsy réglé ny compte-nay sy Ikala Santatra mantsy. Eo tsisy miala maina izany e. Tsisy resy tsy miady izany koa rangaha. Fa ahoana marina ary nahalalana iny hoe vadiko Vatsy e? Sa ny olona tany an-tanàna no niteny? Zay no nisarahany tamiko e! Mety tena zay mihitsy a! Aiza moa ny alalana an'izany raha tsy zay? Eo ndry mipetraka a! Eo taty andrasana fa hamita asa vetivety fotsiny aho dia mody tsika. Eny tompoko. Dia ahoana izany ny ataoko? Ho lazaiko amin'ny santatra ve hoe vadiko anie ilay vehivavy lazain'ny fofombadin'ny fa vadiny iny e? Ss. Sao dia manahirana izany? Na koa hoe hanova fifandraisana eo fa aa, avelao amin'izao fotsiny ka. Bonjour ndry. Bonjour. Ahoana Tahiry a? Manao ahoana Tale? Eh, tena azafady fa atoandro aho vao tonga fa mbola nisy nanahirana kely ahy zay e. Mhm, tsy maninona ka. Fantatro fa ianao tsy manao kitotoa ny asanao izany. Fa matoa ianao tsy tonga dia tena nisy antony lehibe. Misaotra tompoko. Izy aloha no mitia e, zaza tezaiko ao. Tadidiko izy ka. Hay tokoa moa. Dia ahoana akia? Efa mianatra zany? Ie. Sady mahay io an. Zany, tsara be zany. Andeha hody amin'izay aloha izay mianaka fa mazotoa ianao e. Tahin'i Jeso a. Misaotra. Za angamba tsy hody tsony fa mitasa e. Efa atoandro vao tonga ko. Ok ary e. Ndao kia. Veloma tonton. Veloma ity. Tena ela nareo ka! Nanahoana ny tany? Nandamoka e! Fa zaho ahorono ny entana dia ndao hitsoaka. Tsy azoko fa manenina. Mitady andeha ho any amin'ny polisy ilay zalahy iny e! Ary raha izay no misy an, dia tsy ho afa-maina eto isika. Hitsoaka dia ho aiza? Sa hatory eny amoron-dalana? Mila miala lavitra eto mihitsy isika e! Malaky ramatoa ity fa sao dia tonga eo ihany iny a! Ahorony daholo izay zakan'ny tanantsika rehetra, hamidy havadika vola sitrany ahay. Hangalatra izany? Ka inona no haninao eo e? Eny ary e! Ity misy gony dia aseseo ao daholo, ity koa misy ordi portable. Ity koa e ny telephone. Mbola betsaka azo alaina ato fa alaivo daholo na sotro sy fourchette aza tsy maninona fa rôfy any aby e! Otry, toa mangina be ato an-trano ato izany. Fa nankaiza koa dada sy neny? Dada sy neny a! Tena tsy ato mihitsy. Sa lasa mivoaka any? Andraso hoe jerena any amin'ny efitranony. Ah, tena tsy ato mihitsy ka. Ohatray. Andriamanitro, toa madiodio be ato. Tsisy ato intsony ny akanjon zareo. Marina raha tsy lasa nitsoaka ireny. Fa naninona? Ah, mety matahotra an'ilay hoe za handeha ho any amin'ny polisy angamba. Zay izany. Avelao any fa tsy zazakely ireny e. Hijery zavatra vetivety ao amin'ny ordi aloha vao hikarakara. Pody. Fa nankaiza ny ordi-ako tato? Ao koa e! Na ilay telefaonina napetrako teto aza tsy eo intsony. Andraso hoe hamarinina ny entana. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra izany raolona. Nangalariny tato daholo izay azony nalaina rehetra. Tsy miova mihitsy fa sarotra hiatrana ka. Mamindrà fo aminy Tompo fa tsy fantany izay ataony a. Fa efa nanao ahoana izay ianao? Efa tsapako miha tsara ihany aloha e! Ny lohako aza efa tsy dia marary firy intsony ko. Tsara be izany. Aza adino manaraka tsara ny torohevitr'i dokotera a! Dia hohanina tsara koa ny fanafody. Ie, tena misaotra Santatra a! Satriko foana marina hisaotra anao e! Jesoa akia ny isaorantsika a! Ny zavatra rehetra ange miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra e! Tena izany mihitsy, raha tsy nifanena taminao izay mianaka, asa hoe nanahoana ny fiainanay. Ka izay ilay teniko tamin-dry hoe miara-miasa hahasoa ny zavatra rehetra raha misy matoky azy tsika. Marina izany. Tena loza ange tale e! Fa ahoana? Nandeha nitsoaka tao anie ilay rafozako dia sady nangalatra tao an-trano tao zareo e! Loza koa izany! Dia inona avy no lasany? Nentiny daholo izay zakan'ny tanany e! Fa ny tena loza dia ilay ordi portable fiasako iny, lasany! Very any daholo ny asako. Tena loza izany! Fa inona ary ny antony nitsoakany e? Ka niteny taminy aho hoe hametraka fitoriana any amin'ny polisy e! Tamin'ilay fahaverezan'ny vadiko izany, dia mety izay angamba ny atahorany? Mety izay marina. Courage e! Misaotra tale a! Tahiry a! Tena mbola hamonjy fivoriana ary se fa sao mba afaka maka midi ianao a! Tsy manina mihitsy ka! Za io koa mantsy efa hody dia any izy dia alaiko e! Hiantso vetivety an'ny any am-pianarana ary aho aloha fa misaotra indrindra e! Tsisy isaorana re a! Dia ateriko aty izany izy? Aa, za mbola hivory ka sao noana any izy fa tonga dia atero any an-trano e! Ao ihany mantsy ny reniny. Ok ary e! Dia mamerina ny fisaorana e! Zay ary fa lasa e! Sao dia tara mantsy. Aza adino ny miantso ny any am-pianarana fa sao dia tsy omen-zareo ko. Ah, zao ihany aho dia hiantso azy ka. Tokony maka foana tonton fa tena tiako be. Zany, ao fa alaiko foana ary raha zay no tian-dry e. Merci. Tonga tsika. Ateriko hatrany hatrany mihitsy ve? Oui, amin'izay koa tonton mahita an'i neninay. Eny ary e. Tonga izay neny a. Ho avy ô. Mipetraha tonton a. Ohatran'ny tsy vaovao amiko izany feo izany a. Fa iza koa ary izany miaraka amin'i Mitia ao izany? Ohatran'ny hoe feo an-dehilahy an! Azo hoe jerena? Manahoana tompoko ô? Vatsy! Vatsy! Tena ianao ve io? Fa iza ianao? Vatsy a! Za ihany ity e! Tahiry vadinao. Oadray! Fa ianao ve ramose normal tsara sa ahoana? Vadiko ahoana koa ianao? Vatsy a! Fa maninona ianao e? Aa! Tena miala tsiny aminao aho ramose ka! Tsy fantatro ianao! Fa inona mahazo anao e? Sa ve tsy ianao io fa olona mitovy? Tena Vatsy tokoa aloha ny anarako e! Fa ianao tsy fantatro ka! Njaka ny vadiko. Njaka? Tsy manaiky an'izao aho. Nomeny inona tany ny vadiko? Za Vatsy no tena vadinao a! Fa zany hoe nosiparan'i Njaka tsika. Aa! Tena mandana mihitsy aloha ianao mandeha ka! Korotana be ny lohako. Mila miresaka amin'ny santatra aho. Ny tena zava-dehibe aloha ary isaorako an'Andriamanitra dia hitako ihany ianao. Mbola hiverina eo aho. Fa vadin'i Neny ahoana koa iny e? Sa iny ny dadako? Tiako kosa raha izy an! Tonton tsara fanahy be iny. Maharary be ky ny lohako a! Tsy fantatro intsony hoe iza aho. Dia vadiko ahoana iny olona iny? Tsy fantatro ka, tsy haiko intsony. Mety hoe mbola marary neny dia izay no tsy nahafantaran'i neny azy. Izany tokoa ve ky? Dia maninona no tsy tany aminy tsika sy ndry no mipetraka ka? Tsy fantatro a! Tokony taty izao ny anontanian'i neny fa mety izy no mahalala an'izany. Andeha hisolo akanjo aloha aho dia hanao devoir. Eny kia, za koa no adala. Zazakely io no totofako fanontaniana misterin'ny fiainako eto. Aleo hiandry an'i Santatra dia izy ny hanontaniana e! Nefa tsy mino aho hoe fantany izany ka! Izy aza mba voafitak'i Njaka ny amiko ko! Njaka ihany izao no tena mahavaly an'izao fanontaniana izao. Tompo ô! Ampahafantaro ahy re ny tena marina momba ahy fa maizina amiko e! Fa inona ity mampihazakazaka sy mahasempotra? O ry Tahiry a! Dia ho sanatria nisy loza nahazo an'i Mity ve? Soa fa trandrako teto ianao. Efa saika handeha mihitsy izao izaho io. Fa misy inona? Naninona ny zanako? Tsisy n'inon'inona nahazo azy ka resaka hafa mihitsy. Mandroso ary aty amin'ny birao e! Misaotra. Mahazoa toerana. Mihaino anao aho. Fa maninona ao aminao moa Vatsy e? Fa angaha fantatrao Vatsy? Ka Vatsy ange ilay vadiko e! Maninona? Fa vadinao ahoana? Nga tsy vadin'i Njaka Vatsy? Tsy vadin'i Njaka izany Vatsy fa za no tena vadiny e! Fa notambazan'i Njaka volabe ny ray aman-drenin'i Vatsy mba hahazahoany an'i Vatsy. Nalainy an-keriny mihitsy moa izany raha ny tena marina e! Andray! Hay ve izany ny marina e! Ka hitanao, Vatsy iny nge tena marina very tadidy e! Tsy mahatadidy ny lasany. Hitako eo aho tsy fantany ko fa nomen'ilay bandy n'inona tany ara ny vadiko e! Tsy ekeko kosa izao an! Mbola eo an-dalam-pitsaboana azy mihitsy aho izao e! Tena mampalahelo mihitsy ny nanaovany ahy vatsy. Nariany taty Antananarivo izy tamin'ny bevoka amin'i Mity, dia izy iny lasa mpangataka iny. Fa Mity? Zanako sa zanak'i Njaka? Eo indrindra isika izao. Njaka daholo no mahavaly an'izany fanontaniana izany. Mila tadiavintsika iny bandy iny e! Ndao tsika ho any fa hitako anie ny tranony e! Eh, dia mandra-povoina izany tsika no hiafina aty amin'ity trano rava ity e. Mandra-pilamin'ny toe-draharaha e. Ka ny vola anie rangahy ty e foritra e! Dia inona indray no atao raha ho lany eo ireo? Ka te higadra zany zato izy? Aleoko rangahy ty mitono-tena. Any am-ponja mba misy trano sady mihinana mangahazo tsy vidiana. Mandehana ianao irery no migadra any fa za mbola te hiaina fahafahana. Inona ny fahafahana hitanao amin'izao miafina izao e? Amin'io le entana nangalarina tany mitahiry namidy mora, hita mintsy hoe halatra, zavatra tsy nisasarana. Zaranao aza mba mahazo kely. Andao rangahy ty hiova, andao hibebaka e! Tena tsy tiako marina izao fiainantsika izao e! Tsy moramora anie ny hatsiaka sy ny kaikitry ny moka amin'ny alina e! Ny tahotra moa amin'io efa tsy lazaina tsony. Mangina hoa ianao fa aza kanosa. Leo ahy e, leo be ah. Mangina ka, ao atoriko. Ato ilay trano e. Ndao ary hivoaka e. Toa tsisy olona mihitsy. Ie tokoa. Fa nankaiza ary e? Sao mba efa mailo aza izy tamin'ny nahatongavanareo taty dia lasa nitsoaka? Mety ho izay tokoa ve? Fa tsisy olona mihitsy raha izao fijeriko ny trano ato izao ko. Inona moa izany fa ndao andeha e. Afaka mankany aminao ve aho? Te ho eo anilan'ny vadiko aho. Efa ela izay nitadiavako azy izay le e. Tsy maninona mihitsy izany ka. Ny trano rahateo malalaka e. Andao hitolona am-bavaka mba hiverenan'ny sain'ny vadintsika. Ny zavatra tsy hain'ny olona mantsy hain'Andriamanitra atao. Izany mihitsy re tale a! Fa ny olana izao, tsy mety mino ahy mihitsy izy sady tsy mety miresaka amiko fa ny azy ihany. Normal be kosa ange izany e! Tsy tadidiny ny lasany. Tokony mba miezaka kely mi-comprendre azy ianao. Fa misy zavatra saika resahako aminao izay tokoa Tahiry a! Hoe inona? Araka ny valin'ny fizahana nataon'ny dokotera dia drogue mahery vaika hono no nanindromana azy. Izay hono no mahatonga azy lasa very tadidy. Ahoana? Zay vao mazava amiko ny zavatra rehetra. Tena ilay njakanjaka iny mihitsy ny fototr'izao. Tsy hamelako iny raha hitako fa tsy maintsy gadraiko e! Le ray aman-dreny mihitsy koa no tena mamosavy zanaka e! Zay rehefa entin'ny fitiavam-bola diso tafahoatra e! Tsy fantany angaha le tenin'ny soratra masina hoe ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra? Mandroso Tahiry a! Hay mbola ianao ihany e! Fa mbola hanao inona aty ihany ianao e? Calme aloha ndry e! Dia mipetraha. Hay ndry moa fa marary ndry io? Eko. Dia tsy tsaroan-dry koa ny lasan-dry? Fa inona izao ny ifandraisan'izany resaka izany amin'ilay mpisandoka io e? Tsy mpisandoka izany aho Vatsy fa ny marina no lazaiko anao a! Izay rehetra ireo an! Te hanampy an-dry fa tsy sanatria hoe hisoloky an-dry. Mila manaiky izay lazain'ny olona ndry hoe marina. Manampy an-dry izany azy. Hitanao, efa ela Njaka no tia anao, fa za moa no safidianao. Dia natao mariazy tsika. Reto nentiko reto mihitsy ny sary mba ho porofo ka ahafahanao matoky ahy e. Reo, jereo anie, tsy tsika sy ndry ireo. Eny marina. Mino amin'izay izany ndry fa tahiry ny vadin-dry e. Dia maninona ary za no tany amin'i Njaka e, fa tsy tany aminao? Maninona ny hoe izy no vadiko? Notambazany vola be ny ray aman-dreninao mba hanomezany azy anao e! Ary raha ny tena marina, tena nalainy an-keriny mihitsy anie ianao e! Ary za mino a, fa izy no nanindrona drogue an-dry a mba hahatonga an-dry hanadio ny lasa-ndry. Andray! Ary Mitia, zanak'iza? Tamin'izaho bevohoka an'i Mitia a, Dia hozy Njaka mantsy aho hoe vao telo volana hono no nivadianay nefa ny kiboko efa dimy volana. Tezitra be mihitsy izy tamin'izay. Mazava be ne zany fa zanak'elah ity e! Zany hafaliako e! Hitako ihany ny vady aman-janako. Misaotra ny Tompo. Aza matahotra ndry fa ho tsabointsika tsara ary tsy maintsy miverina ny fitadidian-dry e! Sao dia mba tokony hody ary tsika hamonjy ny tokantranontsika e! Humm. Aleo aloha ho sitrana tsara aho ka. Mety amiko foana anie izay mety amin-dry e! Fa ianao ange afaka mipetraka aty raha mety aminao e! Misaotra Satatra a! Misaotra tamin'izay vitanao rehetra e! Jesoa re no isaorantsika nampihaona anareo indray a! Mitia a! Ahoana tompoko? Avy ingahy ndry e! Izy no dadan-dry. Marina? Eny akia. Tsy tonton tsara fanahy intsony izany ianao fa dada tena tsara fanahy ko. Tsy vitako tsony rangaha dia reraka teny ho faty aho raha izao no mitohy. Noana! Mba mangina ramatoa ty fa aza mampifendrofendro otran'io a! Raha maty anie enao na vola hividianana kafe sy mofo ho an'ny mpiandry faty aza tsy misy e! Gony angamba ny hamonosana anao. Mangina teo e, alao handeha. Ho aiza? Hitonon-tena? Andeha hiverina any amin'ny tahiry aho e, hifona any aho. Mipetraha aza. Ao fa andeha hitady vahaolana any aho e. Tsy maintsy mitondra sakafo aho miverina avy any. Ataoko voky hatrany an-tenda kely mihitsy ianao. Say a! Hendry tsara fa vetivety fotsiny dada. Miala tsiny aminao aho fa za tsy maintsy mandeha. Alà ho dify eo dia lasa izao. Mifona Tompo ô, mamindrà fo amiko. Inona re no ataoko e? Na za koa aza anie zany tena efa mangovitry ny hanoanana e! Tsy ataoko eo masondrova. Sa ve aleo rangahy zay ny atao a! Tsy manan-tsafidy aho. Andraso hijery zay olona mora jaikona. Le mianahandreny e! Iny eny, andraso arahako avy ato aoriana ato. Trandraka eo lahy, mpangaro-paosy. Mifona e! Mifona rangaha. Oadray! Ravinanto! Vinanton'ny lahy taiza koa? Ay elah ihany! Anahy elah androany. Ataovy rangahy izay ifanarahana. Za ry letia tsy mifanaraka amin'ny mpamadika nga tsy tsaroako ireny vavabe an'lah reny? Ifonana rangaha. Zao a! Ndao elah manaraka haingana dia manao izay asaiko ampanaovina an'lah dia milamina tsika fa raha tsy izany hiantsoako fokonolona eto elah ataon'ny fitsaram-bahoaka. Dia avy eo gadraiko. Eny ary e, tsy manina fa ataoko daholo izay asain'lah ataoko na dia hanasa ny tongotr'elah ary. Ary ndao izato izy ary. Aiza ny aty ô? Neny? Tsy mendrika ny antsoinao an'izany anarana izany intsony aho anaka. Mandohalika eto anatrehanao re mifoha na mivalo. Mba raiso aho fa resy e. Ataovy mpiasanao re ary tahiry ô. Tsangana Neny a! Aza mandohalika ohatran'io fa Andriamanitra irery ihany anie no mendrika andohalihan'ny lohalika rehetra e! Tsangana teo! Mamela anao aho. Ao mandroso. Ndry, misaotra anaka. Ary fa aiza dada? Tsy hitako izy e. Nga nareo tsy niaraka ka. Ah, niaraka izay fa samy nanana ny lalany dia samy nanana ny safidiny. Tsara aloha rehefa tsapanao ny fahadisoanao e. Dia amin'ny Tompo mibebaka. Miverena aminy fa fahapotehina ohatr'izao anie ny hiafaran'ny fihodinana aminy e. Tena tsapako izany anaka. Ary matokia ianao f'efa olom-baovao aho ankehitriny. Deraina Jesoa. Misy vaovao mahafaly ho lazaiko anao koa anie e. Hoe ahoana anaka? Efa hitako ange vatsy ry Neny e. Marina ve? Aiza izy? Ho eto any fa te hahita ny zanako e! Ka mbola misy olana kely izy e! Asa izay nataon'ilay njaka iny azy fa very tadidy tanteraka izy na za aza mantsy tsy fantany akory. Ahoana? Zany e! Fa ahoana aloha ny tena fandehany e? Fampatoriana fotsiny anie no nomenay azy e! Dia nibatain-jaka izy avy eo. Hay izany nony tonga tany dia nampiharany ny teti-dratsiny. Samy mivavaka isika mba hiverenan'ny fitadidiana e! Fa aiza no misy azy amin'izao e? Any amin'ilay tale anay zareo no mipetraka ka. Zareo? Zareo iza? Efa niteraka vavy kely ange izy e! Zany dia zanak'iza? Mino aho fa zanako. Sady rehefa tena dinihana ilay zaza dia tena mitovy be amiko mihitsy. Ndrii misaotra ny Tompo fa dia hahita azy foana na tadidiny aho na tsy tadidiny re e! Ao ary fa ho entiko any ianao rahampitso e! Misaotra anaka. Tadidin'i Latsara izay? Eh, dia tena hoe adedaka mihitsy ve? Angaha tsisy fomba hafa? Fomba hafa ahoana ry Letia? Eh, toranina ohatra ko. Voatariko ela fa za zay dia efa mba miteny a. Lasa elah. Iny ny telephone dia mifampiantso tsika. Voain'lah rehefa sasak'alina. Ataovy fotsiny izay hahatafiditra an'lah ao. Eka pata. Tandremo mivady amiko fa hain'lah ihany ny tohiny a. Tsika tsy mpamadika palitao zany. Izay izany. Ahoana izay? Manahoana madama sa mademoiselle? Fa iza no tadiavinao? Saika hitady asa tompoko na karama vary masaka aza tsa maninona e! Zay zany e! Raisiko ianao fa mampalahelo loatra. Mikarakara zaridaina no asanao ato an! Misaotra tompoko mademoiselle ô! Noana be hoa dada e! Efa hatry ny alina no tsy nisakafo, mba omeo sakafo kely e! Eny ary e! Manaraha na aty ary. Manahoana ô! Manahoana ndry! Vatsy a! Hitondra sakafo ankizy fa noana be hono a! Vatsy! Manahoana ianao? Vatsy, zanako re olona. Ohatray. Fa zanakao ahoana koa e? Dada ihany ty e. Hum, tena tsy fantatro ianao ka. Tsy manaiky an'izao aho madama a. Nomenao vao manadino mihitsy ny zanako. Za rainy aza tsy tadidiny. Maharary anie izy io ramose e! Izay no tsy atadiavana anao. Dia maninona no atao aminao izy izany ka? Humm, tantara lava be izany fa io aloha hoano ny sakafonao raha noana e! Noana mihitsy aho moa zao ko. Nga tsy mivavaka? Ahay tokoa moa. Mandroso sady misy vaovao. Nahatadidy vatsy? Zany ka. Izy aloha ny rova e, maman'i Vatsy. Humm, faly mahafantatra tompoko. Torak'izany koa. Rarova. Jery. Manao inona ato ianao? Ary ianao? Inona moa izany fa tafiaraka sy tafaombona ny fianakavian'i Vatsy e! Ny fiverenan'ny fitadidiana sisa no iandrasantsika. Misaotra ny Tompo. Dia ahoana re izany no atao e? Efa hisasaky tsy ny alina. Efa ho avy eo izay Njaka hanatanteraka an'izany valifatiny izany. Dia ho vitako ve ny hamadika ny fianakaviako? Tsy kosa ka! Ny taloha aza nanenenana. Soa aza fa hitako ihany vatsy. Io fa saro-pisainana. Efa ao ivelany ao izany lery. Dia ahoana? Izay lalany ihany rangahy lalany fa aleo raisina. Allô! Voary Lydia. Za tsy hamoa. Audrey, mitady faty angaha le bandy ty? Tsy ahoako fa za tsy mpamono olona ohatran'lah e! Raha zay ialahy miala teo fa polisy zao no antsoiko. Ho hitan'lah tsara izany, tsy maintsy matiko ialahy. Hiantso polisy aho zao, ndana mody matory e! Bonne nuit! Reny fa lasa. Ndraso hoe vatsy kala vatsy ve ity miditra ao anaty tomobile miaraka aminy ity? Fa ahoana koa ary izany e? Ndraso fa arahako. Rehefa mahazo mangingina dia tonga dia itsovalanako rangahy. Ahoana ny fihetseham-pon-dry fa tafangona ihany ny fianakavian-dry? Eny e, faly sahirana ihany aloha e. Le zaiko mihitsy anie no tena mbola olako e. Ny zava-dehibe aloha efa manomboka mivaly tsikelikely ny fanontanian-dry hoe iza. Zay aloha e, isaorana ny Tompo. Santatra! Tandremo! Andriamanitra o! Fa tobilin'iza ity mitsivalana ity? Njaka! Tena njaka marina io! Mivoaha moramora raha tsy te ho faty a! Sa aparitako amin'ity ny lohanareo ry vavy? Mifona Njaka a! Mifona e! Hay ve itony mbola tany ihany e? Tsy matahotra an'Andriamanitra raha azy ianao. Za zany mihitsy ka! Ary mivoaha malaky ary! Fa inona no tadiavinao e? Hamarana ny tantaranareo e! Lasa mandohalika etsy e! Mifona re a! Avelao izay. Tsisy miala eo a! Hum! Ka tsisy hanaiky ho fatinao izany koa eo e! Zany ary! Oay lety! Toa miseho mafy! Vatsa! Alaivo io basy io! Oay! Zany ary e! Ah! Vanona! Tena kapohany tamin'ny tapa-biriky ny lohan'i Vatsy! Vatsy a! Ka ahoana? Anao zao? Za tsy matahotra anao e! Miala! Oay ity! Tena azony ilay basy! Zany ary e! Maty aho tongotra! Maty aho! Zaranao aza mba tongotrao no voatifitry teo fa tsy ny fonao! Ny fona santatra! Allô? Allô? Polisy! Fa inona ny zava-nitranga tany e? Ireny efa nolazaiko anao ireny e! Manao ahoana vatsy ao? Efa tsy maninona izy e! Reninareo no miandry azy ao ko no. Tena saika ratsy iny a! Soa fa teo Jesoa nomba sy niaro. Za rankizy tapaka ny hevitro fa hanolo-tena ho an'ny Tompo ah. Marina ve ry dada? Tena tapaka ny hevitro e. Deraina Jesoa. Nanahoana izy tato ramatoa? Eo e, io iarahantsika mahita eo. Efa tsisy atahorana hono ny aminy hozy ny dokotera ka. Izany hoe miandry ny fifohazany fotsiny tsika. Fa efa saika ratsy iny a! Soa fa teo ny fiarovan'ny Tompo anareo ry vavy. Tokony tsy ny tongony koa anie no tofirinao fa ny tampon-dohany mihitsy e! Amin'izay maty tany. Tsy mendrika ny ho an'iny intsony ny ho velona. Andriamanitra no tompon'ny aina dada vatsy a! Tsy anjarantsika ny manala ny ain'olona. Mbola manan-jo hiova izy ary hibebaka. Zao zao zanako kely efa tsy normal io ny lohany indray dia mbola ny ampiko no inona. Io reto fa miratra io. Vadiko. Tahiry. Oay! Misaotra ny Tompo. Tadidin-dry ve za? Vadiko ange ianao e! Aleloia! Misaotra Jesoa a! Ary zay! Dada sy Neny, aiza ny zanako santatra? Za koa ve fantatry ndry? Eny hoa, zay vao tena niverina ny fitadidiako. Tadidiko io ny lasako. Fantatro amin'izay hoe iza aho. Mendrika fety kosa izao a! Ary Njaka, aiza izy? Gadra akia, mibaby ny vokatry ny nataony. Ary le zanako e! Any an-trano e! Ndry faly ery izaho a! Maka aina tsara aloha a! Tonga soa ato an-tokantranontsika indray nareo mianaka. Misaotra Tahiry a! Mahagaga loatra ny fitondran'ny Tompo e! Tsy nieritreretiko hoe mbola ho tafakambana ohatr'izao ihany ny ankohonantsika. Sambatra be za manana papa sy maman. Eny akia zanako a! Mitsodrano anareo zay rankizy a! Ary aza matahotra nareo fa hijoro ho tena ray aman-dreny zay manomboka izao e! Zany mintsy, efa nitefen'ny Tompo zay, tsisy tsony reny taloha reny. Misaotra dada sy neny a. Dia ho soloina koa ny entana rehetra e! Misaotra rankizy a! Misaotra ny Tompo aho fa avy aminy ny zavatra rehetra. Avelany hiara-hiasa na dia teo aza ny sedra sy ny fitsapana. Efa fantatry neny amin'izay zany izy neny? Eny akia, misaotra ny Tompo. Fantatrao ve hoe iza ianao eo anatrehan'ny Tompo? Hainao moa hoe ahoana ny tombam-bidinao? Ianao io ange ilay tena tiany e, malalany, sarobidy eo anatrehany. Ny sarobidy taminy anie no nafony ho anao e, mba ho famonjena anao dia ny ainy mihitsy. Tena tia anao ny Tompo e. Raha tonga ary ny tafio-drivotra dia raketo ao am-ponao izany mba ho hery ho entinao miady. Hoe ahoana moa no tombam-bidiko eo anatrehan'Andriamanitra? Toy ny anakandriamasony aho, ka izay mikasika ahy dia mikasika ny anakandriamasony. Ndao ary tsy hiroroa saina e, na koa ho kivy sy ho reraka manoloana ny ady. Na be aza ny tsy tia, dia tadidio fa Jesoa tena tia be anao mihitsy, ary mihevitra izay hahasoa anao mandrakariva Izy. Saino hatrany ary hoe iza ianao eo anatrehany e! Ianao mantsy ilay malalany indrindra. Dia aza ny fijerin'ny hafa ary no hamaritanao ny fiainanao fa ny fijerin'ny Tompo anao manokana. Iza? Diampen'ny Antanirintsoa.